Haleluya. Miara-panao any tokantrano any miara-panao amin'ny anarany Jesosy Kristy Tompo. Amen. Haleluya. Voalohany indrindra dia nisaotra ny tompontsika nahatratra an'ity androandroany ity Isaotra an'Andriamanitra antsika satria nomeny tombonandro, nomeny fotoana, nomeny fahafahana ahafahantsika miaraka eto indray. Haleluya. Vavaka antsika Tompo ranay tsara indrindra any an-danitra misaotra mankalaza miteranao izay manome voninahitra anao izay, ny amin'ny fofinainao menao, ny amin'ny tombonandro menao, ny amin'ny tanjaka menao, fahasalamana menao, hery menao anay isanandro. Misaotra ny tantananao anay tamin'ity androandroany ity, tamin'ny loza maro samihafa, nomenao hery izay, nomenao fahasalamana izay Jesosy narovanao ny ankohonanay, ny zanakay, nomenao sakafo, fitafy, akanjo, trano ialofana. Misaotra Jesosy misaotra ny posanao ny masoandro makasitraka Jesosy teraina ny anaranao, kalazaina ny anaranao, misandrata any amin'ny avo indrindra ianao, lay mpanjaka ny mpanjaka, lay tompo ny tompo, lay hoavy amin'ny voninahitra, lay mahely, lay magaga, lay tompony izao rehetra izao. Misandrata ianao Tompo, ianao nandelohany lohalika rehetra izao rehetra izao, miantso ny anaranao, masina, ny olona 420 miantso ny anaranao, masina. Haleluya. Ny anjery mioby mitsaoka anao, fa masina ianao, mahery ianao, magaga ianao, ka dia saorana ianao lehibe indrindra Tompo. Ny amin'ny tombonandro menao fifaliana, menao tanjaka, menao makasitraka Jesosy. Teraiko ny anaranao, kalazaiko ny anaranao, ianao ray mpanjaka n'izao rehetra izao. Misaotra Jesosy. Haleluya. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hifona, tsika hibebaka antsika amin'ny Tompo amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Ianao malala hoe inona ny zavatra nataonao tsy nety tamin'ity androandroany ity. Ianao mahafantatra inona ny zavatra nampisaraka anao tamin'Andriamanitra tamin'ity androandroany ity, dia ny ataontsika zany manantona Jesosy mifona. Haleluya. Jesosy malala manantona anao amin'izao alina izao, mifona Jesosy ny amin'ny fahotana rehetra vitako Jesosy tamin'ny fisainako, tamin'ny fieritreretako Jesosy raha nandritra ny tontolo andro tsy neritreretranao fa neritreretra ny zavatra ny tany, tsy neritreretra mpandroso ny asanao fa neritreretra mpandroso ny tenako. Mifona Jesosy raha ohatra ka efa nanakalo anao zavatra hafa Jesosy ka ny tenako no nataoko voalohany ohatra anao. Mifona Jesosy, mifona Tompo ny tsy fahavitako ny asanao, mifona Jesosy ny tsy fahazotona manao ny asanao. Mifona eto anatrianao Jesosy, mifona amin'ny tsy fananana fotoana, tsy fandaminana fotoana Jesosy amin'ny programa ny asanao. Mifona Jesosy malala mamindravo, mifona Jesosy ny amin'izay rehetra nijereny ty masoko ty tamin'ity androandroany ity Tompo ka nandoto ny masoko. Mifona amin'izay rehetra nieritreretiko Jesosy ka nandoto ny fisainako. Ifonako eto anatrianao, ny foko izay maloto mora tezitra ifonako eto anatrianao. Fisainana ny lela Jesosy izay miteniteny foana dia bebako eto anatrianao, satria ianao tsy holaozany ota ny teny be loatra. Ka dia mifona Jesosy, mifona Tompo amin'izay rehetra ny ray sy ny tanako kanefa tsy azy any ka nalaiko, dia bebako eto anatrianao Jesosy. Ifonako ny toerana tsy nitondranao anefa nandohanako, ifonako bebako eto anatrianao. Diovy ny tongotro, diovy Jesosy, diovy mba hadio hangatsakatsaka eo anoloanao Jesosy. Diovy izay Jesosy, diovy izay Tompo malala. Haleluya. Amen. Angataka ny rano Jesosy tsika, rano Jesosy anadio anasa tsika, rano Jesosy anadio ny tena tsika. Haleluya.
Ranao Jesosy manasa amin'ity androandroany ity. Ranao Jesosy manadio amin'ity androandroany ity. Diovy amin'ny ranao ny tenako, diovy amin'ny ranao ny vatako, diovy amin'ny ranao ny foko, ny masoko, ny lelako, ny tanako. Ny ranao Jesosy anadio anasa ny tanako, ny ranao Jesosy anasa ny tongotra, ny ranao Jesosy manasa ny fieritreretako, ny ranao Jesosy manasa amin'izay rehetra tombona mpisaraka eto aminao. Diovy amin'ny ranao a Jesosy, ny ranao manadio manasa, ny ranao manadio manasa. Diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao. Lay rano zanak'ondry Jesu Krima, lay rano zanak'ondry Jesu Krima. Diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao manadio manasa, ny ranao manadio manasa Jesosy. Sasao amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay. Lay rano zanak'ondry Jesu Krima, lay rano zanak'ondry Jesu Krima. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, amen. Amin'izao fotoan'izao fafintsika ny rano Jesosy amin'izao trano misy atsika zao, afafintsika ny rano Jesosy. Ranao Jesosy afafy amin'izao toeran'izao, ranao Jesosy afafy amin'izao Sambatra zao, ranao Jesosy afafy amin'ny Sambatra, amin'ny toilette, amin'ny lakozia. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny plafond, amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana, amin'ny rindrina, amin'ny korina ny ranao Jesosy any amin'ny fondation n'izao mebla zao. Ny ranao Jesosy mikorina ny amin'ny porte, ny amin'ny varavarana, ny amin'ny toerana misy anay Jesosy, ny chambre misy anay Jesosy. Zay rehetra ampiasaiko Jesosy, diovy amin'ny ranao. Ny fitaovana ampiasako amin'ny asanao, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny telefona, ny television, ny internet, diovy amin'ny ranao. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, rano Jesosy manadio, rano Jesosy manadio miaro manadio ny fitaovana rehetra. Ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny rano sotro, rano androko, rano Jesosy manadio sakafo novidiko nohaniko, ny rano Jesosy. Ny akanjo anaovako, ny kiraro anaovako, ny rano Jesosy manadio, rano Jesosy. Rano zanak'ondry, rano zanak'ondry midina mikorina manadio anay, manasa anay. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Diovy ny ranao, sasao ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry. Alléluia, alléluia. Ny atmosfera mavesatra rehetra amin'izao trano zao Jesosy dia ny ranao Jesosy afafy ny ranao Jesosy. Ka ny velam-pandoka sy ny tafika ataon'ny satana rehetra dia efa tsy ambinina. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy korina, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy korina amin'izao toeran'izao, amin'izao vidéo zao. Rano Jesosy, rano Jesosy. Ka ny fanapapany connexion rehetra dia efa tsy ambinina. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina amin'izao toeran'izao, mikorina amin'izao toeran'izao. Alléluia, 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 alléluia. Fanahy masino midina, fanahy masino midina, fanahy masino midina, midina manatre eto ianao fanahy masino, satria fotoana ny mezana voninahitra ny anaranao zao fanahy masino. Fanahy masina midina, fanahy masino midina, fanahy masino manatrea, fanahy masino vangio izay tsirairay avy, fanahy masino vangio izay tsirairay avy, fanahy masino miranao izay, fanahy masino miranao izay, fanahy masino midina ianao, fanahy masino midina ianao anatrika an'izao fotoana izao. Fanahy masino fanahy masino midina, midina ianao, midina anatrika anay fanahy masino, midina manatrea fanahy masino. Atreo zao fotoana izao fanahy masino, atreo ny fotoanako eto fanahy masino, atreo ny fotoanako eto fanahy masino. Fanahy masino midina, fanahy masino midina, fanahy masino,
Fanahy masina mameno anay, mameno anay. Fanahy masina idina mameno anay. Alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. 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 Alléluia. Sodra fanahy masina, sodra manatrika na ianao, sodra manatrika na ianao. Alléluia, alléluia. Hidramo fiderana antsika, idiran'i Jesosy tsika nome voninahitra azy. Dia raha ho Jesosy ilay mpanjaka ny mpanjaka, dia raha ho Jesosy ilay ho avy amin'ny voninahitra, ideratsika anditsika ho an'i Jesosy. Amen. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Mbola benaina. Sireriani, non me di chiuderanno. Rambulla e tutani, e andranno
Satrantsika ijeran'ny tompo amena mahery ny Andriamanitra antsika any amin'ny avindrindra mahery ny tompontsika aleluia eo
Jesosy a tsy matahotra zay miaraka aminao a mahery zay miaraka aminao satria tompo magagy ianao a tompo be voninahitra ianao any amin'ny avindrindra nilazanao sy nenao. Amen. Averao hiakatra ny finoanao. Amen. Hallelujah, mila miakatra ny finoantsika. Amen. Eti mandalo yan simserna Jesús ne fam karakara ni toerana. Amen. Am karakara toerana na Jesus ondanso. Hallelujah.
mety dia mandalo ihany sy miserana Jesosy nefa mikarakara ny toerana Jesosy Jesosy tsy misy antakalokana lalaka anao ety antany atratra mandanitrany Jesosy Jesosy misy antakalokana lalaka anao ety antany atratra mandanitrany Efa manurina nelle cose sociali ne fa caraca e fa manamorte deve andare se tu vai a non arrabbiare fa mano na tu buzzuan bello mene che fa manurina nelle cose sociali ne fa caraca e fa manamorte Hatrany an-danitany ny lalantsika manomboka ety an-tany tsy mijanona ety ihany fa hatrany an-danitra. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny adoration, nanao louange tsika teo nandio an Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra mira malefaka ihany koa. Amen. Ho fanandratantsika any Tompo. Alléluia. Alléluia. Naraka hira anankiray tsika hiavafantsika tsara. Amen. Devant tout ce décor,
tiany fahiny tamin'ny fahazazana zany hira zany fanomeza voninahitra an'Andriamanitra. Alleluia. Mbola ao anatin'ny louange hatranintsika. Alleluia. Il y a un bonheur qui chante en moi et qui me donne la joie, sans lequel je ne peux vivre, pour lequel je vis. Le prince de l'équité m'a libéré de l'iniquité, m'a changé d'identité. Je m'appelle racheté. Oh, il encore loin de toi, celui que la peine m'a
bénédiction m'appartient de Jésus. Amen. Alléluia. الاحتراق هو المشكلة ليس النيكوتين. Comme toi. Alléluia. Et notre randonnée avec toi est désormais une histoire d'amour, divin amour. Accompli de desseins glorieux dans la vie de ceux qui s'approchent de toi. Tête inclinée, âme répandue. Recevoir la part que seul Dieu peut donner. Je t'aime, Seigneur. Divin amour, je trouve en toi la joie de mon âme qui s'ouvre à toi. Que la puissance de remplir mon cœur. Oh, quel bonheur d'avoir en toi ma vie. Que ton nom me sanctifie. Pour que je te glorifie. Oh, toi qui vis et qui demeure dans mon esprit. Que mes jours se noient dans l'océan.
Jesus se non viene na zona infena no. Seigneur, Sora que la gloire Jesus te se non revienne. viene na zona infena no. Béni Na sois-tu. sisne non mene noi Il est sora. comme toi, Na éternel. numa sono Gloire pusa à di toi, nemsiga de vila seul, sora unique, tikasi. Amen. incomparable. Béni sois-tu, Alléluia. Jésus. Sota Jesus. Béni sois-tu, Sota éternel. Yam fitiama Merci, no meno wana Jésus. Jesus. Famda Il n'y a puno aucun isanan. autre Dieu Sota qui peut Jesus. t'égaler. Sajitis tuktaka no Jesus. Jésus. Enole maminda fuya no Il n'y a miantanai. aucun autre Eno mabipuse Dieu gan qui peut mastrondo madman to madman. t'égaler. Misauda de Jésus. socio. Alléluia. Oh, la gloire est à toi. La gloire est à Jésus. La gloire à Jésus. Sois-tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Dieu, Papa. tu es le Seigneur des Tu es notre Seigneur, tu tu es notre Sauveur, tu es Seigneur. le Dieu. Il Dans n'y en a le pas ciel, tu Dieu es le comme Dieu. toi, Dans Seigneur tout Jésus. l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, Éternel. Tu n'as mérite, Jésus-Christ de Nazareth. À toi l'élévation, à toi l'adoration, à toi la louange, à toi la gloire éternelle. Merci Seigneur. Tu es Papa. Tu es notre Seigneur, tu es notre Sauveur, Seigneur Jésus. Tu es Dieu comme toi, Seigneur. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Tu es mon Sauveur, tu m'as sauvé, tu m'as changé, Papa. Il n'y a aucun Je autre t'adore de toute ma Dieu qui vie. peut Je t'égaler. te glorifie, Seigneur. Alléluia. Il n'y a aucun autre Dieu Qui peut t'égaler. égalé, Jésus. Oh, La gloire à toi. la gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Mashaki osoko. Kin Mario soki Maro Shagi Osoyo Rosaki. Rema Osaka Bata Maro Osoyo Rosama Rakio. In Mario Osaka Maro Osaki. Remi Okoma Rasaki Moro Osoko Rosi. Ria Mario Osoki Mario Osoyo Rosama Rama. Ebe Kenaro So.
Jésus. Gloire à toi, mon Dieu. La gloire à Jésus. Alléluia. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Shalom. Shalom. Lève-toi nos mains vers le ciel. Toute l'église, lève les mains et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Seigneur. Tu es saint pour toujours.
Fanatony Fiderana trantsika. Azafady atsika zay miantso amin'ny téléphone. Je suis en direct, tsy afaka mamaly Amen. Et je suis dans la présence de Dieu. Alléluia. Mbola ao anaty amintsika katakany fanahy masina. Amen. Alohany itenenany amintsika. Alléluia. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Tu es là avec nous toujours, Saint-Esprit. Tous les jours, tu es là avec nous. Tous les jours, tu es là avec nous. Sadade umnefone no fane masino malamtane. Et umnefone no sadade. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Mon âme
Jésus, la gloire à toi, Seigneur. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi qui a ressuscité le troisième jour. La gloire à toi, Seigneur Jésus. La gloire à toi, Seigneur Jésus. La gloire à toi, Seigneur Jésus. La gloire à toi qui assis sur le trône. La gloire à toi qui assis sur le trône. Les 24 veillards prosternent devant toi. Ils te prosternent devant toi, car tu es roi des rois, Seigneur du Seigneur. Les lions des tribus de Juda, les lions des tribus de Juda, les lions des tribus de Juda. Merci Saint-Esprit. Tu es saint, tu es saint, tu es saint, Seigneur, tu es saint. Tu es saint, Papa, tu es saint. Masneno, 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 onde eu ando. Masneno, eu ave, eu funat, lai maieiro, lai magaga, aleluia. Sontra sada no falatea, não farei masno. Sontra saada, eu falatea, não farei masno. Faiete, não manat, carai. Nier, não manat, carai. Naisa, naisa, engurandruara telo, omnianara, cueno, de eu a fufuanarewa. Naisa, naisa, engurandruana telo, omnianara, cueno, eu a fufuanarewa. San, telo, de sucia. Eto fufuana yano, eto fufuana yano, itena mnainja yano, itena mnainja yano Fanahy masino, araka izay sitrapona sy izay tianao, izay dia fitaovana fotsiny ihany, fa ianao tompony teny, ianao no tompony teny amin'ny fiainanay tsirairay avy Fanahy masino. Argoshk batabaka rababa nikariaba skera bababababa Sambatra roa lela manindrona ianao ny teninao. Sambatra roa lela manindrona ny teninao. Manindrona hatramin'ny tsokany aina. Sambatra ho ianao double tranchant, épée double tranchant. Ta parole, ta parole est la vérité. Ta parole est la vérité. Ta parole est la vérité. Ta parole est vérité, car tu es la vérité. Tu es vérité. C'est toi, Seigneur Jésus. C'est toi et la vérité. Tu es la vérité, Seigneur. Tu es la vérité, Seigneur Jésus. Tu es la vérité, Seigneur Jésus. La vérité. Quand tu parles, c'est la vérité. Ma fille, Isayanana, Batisaka Satubunat, Maita Satubunata, Maita Satubunata, Betaka, Satubunat,
satroboninahitra. Hoy ny tompon-tany mafy izay anananao, mba tsisy aka ny satroboninahitra, mba tsisy aka ny satroboninahitra. Miverenao amiko ianao fa efa nanavitra anao. Miverenao amiko ianao fa efa nanavitra anao. Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Indro momba anareo mandraka hariva mandra-bata-perana izao tontolo izao. Miorena tsara za miova, tany mafy izay anananao mba tsisy aka ny satroboninahitra. Izao ilay liona ny Joda, izao ilay liona ny Joda, izao ilay mamoa ilay tombo-kase, ilay tombo-kase fito, ilay tombo-kase fito izay misokatra. Tombo-kase fito izay misokatra. Dia ilay soavaly, dia ilay soavaly, dia ilay soavaly fotsy, mena, atsatra, zay. Misokatra ny tombo-kase, miambena ianareo, mivavaha mandrakariva mba tsy hidirana anao fakam-panahy. Miambena fa ny devoly fahavalonareo dia miririo tahaka ny liona merona, mitady izay harapany. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ainsi parle l'Éternel des armées. Préparez-vous, préparez-vous, arrangez vos vies, arrangez vos vies. Vous n'avez pas encore donné vos vies à Jésus. Donnez vos vies à Jésus. Donnez vos vies à Jésus. Car le temps est mauvais. Le temps est mauvais. Le temps est mauvais. Sotra Fanahy masina, sotra miteninao Fanahy masina, sotra miteninao Fanahy masina, satria anao ny teny, anao ny teny, anao ny teny. Sotra Fanahy masina, sotra Fanahy masina. Alleluia. Amen, amen, amen. Sotra Fanahy masina antsika miteny rehetra nomeny teo. Alleluia. Ratsy amintsika rehefa tonga ny Fanahy masina, tsy za mitondra ny teny fa izy. Alleluia. Izy no mitondra ny teny rehefa tonga. Alleluia.
de tsy za no manova ny teny français fa ndraindray mieritreritra amin'izay tsika hoe izany de teny français fa miova automatique. Alléluia. Miova automatique zany tsy sitrapoko le izy. Amen. Tsy sitrapoko miteny izy miezaka miteny gasy fa izy no manova ny lelako zany. Amen. Raha mamaky tsika ny asan'ny apôstôly toko faharoa de manambara izay hoe ny rehefa tonga ny afon'ny fanahy masina rehefa tonga ny afon'ny fanahy masina tamin'ny mpianatra de niteny amin'ny fiteny samihafa izy ireo. Zany hoe tsy fiteny avy amin'ny teny niaviany fa tenin'olona no nampitenen'ny fanahy masina azy. Amen. Teny vahiny. Amen. Ka tsy hoe za zany te hanova ny teny fa tonga de mivadika ny lelako zany. Amen. Amen. Alléluia. Ny teny ny fanahy masina teo ny amin'ny hoe tany mafy ny satroboninahitra ao mba tsy tany mafy izay nanao mba tsy hisy aka ny satroboninahitra anao. Io zany teny ny apokalipsy. Tsy ako ny antony nanomezan'ny fanahy masina de sahala mahita satroboninahitra aho mipetraka satroka fa izy azavain'ny tompo hoe satroboninahitra. Zany hoe ny satroboninahitra atsika zany mila tanantsika mafy na izao na ianao. Amen. Rehefa tonga teny fanahy masina ho izy teo dia marina ny teniny. Tsy azo analana, tsy azo anampiana ny teniny fanahy masina zany. Rehefa tonga de sahalan'ny sabatra manindrona. Rehefa tonga ny teny zany de sabatra manindrona atsika ndraindray. Alléluia. Amen. Ho an'izay rehetra tsy zatra ihany koa mety hoe mahita anazy zany manao saron-doha sy ny sisa rehefa mivavaka rehefa mifanatrehan'ny tompo de tsy maintsy misaron-doha. Alléluia. Tsy maintsy misaron-doha rehefa mifanatrehan'ny tompo misarona ny rehetrarehetra zany satria ny Andriamanitra dia masina. Alléluia. Rehefa mivavaka de mila misarona anao amin'ny rehetrarehetra. Amen. Ny teny hoentsika zany de atao amin'ny salamo voalohany sy apokalipsy izay nomeny fanahy masina teo. Apokalipsy teny maromaro nomeny fa ny apokalipsy naveriny indroa teo de hoentsika zany apokalipsy toko fahatelo angamba raha tsy diso aho. Alléluia. Apokalipsy ça 2 Ratsy 2 de 3. Hey. Ay, apokalipsy 2 ndraiky jereko ka 3 ty le izy. Azafady.
Alléluia. Atao vakitsika aloha ny salamo voalohany. Salamo voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Io zany no antsika. Alléluia. Avy eo tsika miditra amin'ny apokalypsy. Amen. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy sambatra ny olona zay tsy mandeha. Sambatra ny olona zay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira fa ny lalan'i Jehova no sitrany, eny ny lalany no saintsainy andro aman'alina. Dia tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoany, ny raviny koa tsy mba malazo, ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Fa tsy mba toy izany ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa ahelin'ny rivotra izy. Ary noho izany ny ratsy fanahy dia tsy hajanona eo amin'ny fitsarana, na ny mpanota eo amin'ny fiangonany marina. Fa fantatry Jehova ny lalany marina, fa ny lalany ratsy fanahy kosa dia makany amin'ny fahaverezana. Vavaka tsika. Raha iny tsara indrindra any an-danitra zany tokoa ny teny omenao anay Jesosy amin'ity androandroany ity. Ka mangataka anao fanahy masina iteny, mangataka anao fanahy masina anazava zay tianao ambara indray amin'ity androandroany ity, satria ny teny dia anao Jesosy fa tsy anay. Mitenena amiko ianao, mitenena amin'ny vahoaka anao, mitenena amin'ny mpiaino tsirairay avy amin'izay tianao holazaina Jesosy. Anaro izay, ampianaro izay fanahy masina, satria te handeha araka ny sitraponao, te handeha araka izay tianao. Misaotra fanahy masina, ampiatreo ny nofoko aoka tsy izany no hita fa ianao Jesosy Kristy Tompo. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Ny tenin'Andriamanitra omeny fanahy masina antsika zany dia amin'ny fisainana. Ny fisainantsika amin'ny fisainantsika io zany fieritreretantsika io. Alléluia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra, ny tsy fitovian'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Zany hoe tsy mitovy zany ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Tsy ampitovian'i Jesosy, tsy ampitoviany mihitsy ny manao ny tsara sy ny manao ny ratsy zany. Alléluia. Io zay sambatra ny olona zay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Eto mbola tsy manao acte akory ary. Eto tsy hoe ianao efa nangalatra, na ianao efa nijangajanga, na ianao efa namono olona. Zay zao dia azo lazaina hoe raha mijetsika dia olona ratsy fanahy, olona mampatahotra satria olona mety hoe mamono olona. Zany hoe fa malaza le olona zany fa mpamono olona, dia azo lazaina hoe ratsy fanahy zany zay. Azo lazaina hoe olona tsy marina. Fa eto dia resaka fisainana mihitsy. Fisainana teneny eto eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Eto tsy miteny zany izy hoe tsy ilay hoe efa manao an'le izy ianao, fa mbola hoe misaina, mbola misaina fotsiny ianao misaina fotsiny ianao zany hoe anao zavatra tsy mety, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Ny lalana falehan'ny mpanota ohatra hoe misy olona zao miraitsy kombakomba hoe andaotsika angalatra ary, ohatra olona miraitsy kombakomba, zay zao lalana falehan'ny mpanota. Dia mety efa fataon'izy ireo zany zay mivory zareo isaky ny andeha angalatra ohatra, isaky andeha hamono olona ohatra. Amen. Dia misy ihany koa ohatra hoe olona anankiray io olona io ohatra hoe mpijangajanga, efa fantatrao io olona io ohatra mandeha niasany, mandeha misotro toaka ohatra, efa fantatrao. Dia anao nefa
ohatra hoe mijanona miaraka amin'izy ireo. Mijanona miaraka amin'izy ireo zany ohatra hoe olona io misotro toaka. Tsarovy tsara fa raha io olona io zany mpisotro toaka dia ny zavatra horesahany eo tsisy zavatra horesahany afa-tsy toaka. Tsisy zavatra resahany ratsy ny anaovany la vie. Dia eto zany miteny ten'Andriamanitra tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Itsika zany tsy tokony hijanona hiaraka amin'ny olona zay manota, zay ao anatin'izay zavatra zay zany. Amen. Iny olona iny ohatra efa malaza, ohatra ny laza no ohatra hoe mpandehany amin'ny boîte de nuit ohatra. Eto tsy hoe tsy afaka miresaka aminy ianao, tsy zay. Afaka miresaka aminy amin'ny telefôniny ianao, afaka mihaona aminy ianao, miresaka anareo, vita ny zavatra resahanareo. Mety misy zavatra ilainao satria ianao olombelona, mety misy zavatra hitadiavanao azy ohatra na hitadiavana ianao, dia mifampiresaka, mifanantona, fa tsy mandeha amin'ny lalana na amin'ny programa ohatra izay tsy hidiranao intsony. Amen. Ohatra programa ohatra hoe andao fa amin'ny sabotsika misy fety zay ataonay aria, dia zay zany ny lalana. Mijanona zany ianao miaraka amin'izy ireo anaraka an'izay programa zay zao tsy mety. Amen. Tsika afaka mifanerasera amin'olona, afaka mifanerasera amin'olona satria mbola ety ambony tany, fa manaraka ny lalana zany tsy azontsika atao. Amen. Ianao zao ohatra mandray ny fanasan-tompo, eritrereto tsara. Ianao ohatra mpitarika ao am-piangonana, ohatra raisiko afa tsisy fantatro tsika zay tonga eto, chorale anao ao am-piangonana, mitory-teny ianao ohatra za eto zao mitory-teny, nefa rehefa avy ao hita any amin'ny olona ohatra hoe any amin'ny programa ohatra hoe manao fety olona zao tontolo zao daholo ohatra ao, misy whisky ao, misy labiera ao, misy inatsaiky daholo le zava-pisotro mamamo, dia anao hita ao. Mba eritrereto amin'izay zany le lalana falehan'ny mpanota. Dia anao nefa makany, na hoe zany andeha fotsiny fa hoe hamangy fotsiny na hijery fotsiny na hanatitra cadeau fotsiny ohatra, azonao aterina iny cadeau iny rehefa vita ny fetiny. Azonao omena aloha na azonao omena aoriana. Alléluia. Fa invitenao zany ianao, miaro ny tenanao ianao, tsy hiaraka amin'izy ireny, fa raha tsy zay ianao tafalatsaka, na tianao na tsy tianao, ary ny fanahy masina tsy anaiky an'izany. Zay le hoe tsy mijanona eo amin'ny lalany falehan'ny mpanota. Ny fanahy masina tonga dia miala ao anatinao. Amen. Satria Andriamanitra saro-piaro, Andriamanitra masina, tsy miaroaro ao anaty fahotana. Alléluia. Averiko indray hoe itsika tsy hoe misaraka amin'ny olona, afaka mifanerasera tsara, afaka mifampiresaka, tsy ho avadika antsika indray hoe tsy afaka tsy afaka hiresaka amin'ny olona mihitsy, tsy afaka, tsy zay. Fa le mifanosiosy dia mandeha anao amin'ny lalana zay andehanana, zay tsy azontsika atao. Andeha ohatra anao rendez-vous amin'ny olona izy ndao fa mba atera ao fa isy rendez-vous aminao dia lasa koa ianao. Fantatrao ny zavatra hitranga rehefa avy any ianao. Satria devoly dia manisy piège foana, fandrika zany azoany atsika. Dia mba hiarovanao ny tenanao dia tsy mandeha anao. Ny manaraka dia miteny izy hoe ny tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Le fisainana indray hidra amin'le fisainana satria io no tena tiany Jesosy ho tenenina. Le fisainana dia ianao le misaintsaina ratsy. Zay zao dia tsy mety. Efa ao anatiny ratsy fanahy zany ianao raha ao anatin'izay. Inona moa le fisaintsainana ratsy? Le fisaintsainana ratsy dia mieritreritra ratsy foana ianao amin'ny olona anankiray.
na mbola tsy nataonao ary le izy fa ianao fa mieritreritra zavatra ratsy foana. Misy olona mieritreritra negatif fotsiny amin'ny olona anankiray. Mandritra ny tontolo andro zany ianao. Eto tsy le noariko teo hoe le olona efa mangalatra mamono olona iny de fa ratsy fanahy tanteraka, efa ratsy fanahy. Fa tenen'i Jesosy eto de zista hoe misaina fotsiny ianao efa lazaina hoe ratsy fanahy. Amen. Amin'ity fisainantsika ty zany, io koa zany ataken'ny devoly isan'andro. Amen. Isan'andro izy manafika amin'io fisainantsika io. Amen. Fa isika zany mila mitandrina ao anatin'izay, mila miambina. Fa amin'io no andefasany ny filesy ny fiadina. Fa tsy azony ianao amin'ny zavatra hafa, de amin'io andefasany isan'andro amin'ny fisainanao. Misy tsy hainao tsony amin'izay manavaka hoe fisainana avy amin'ny fanahy masina, teny avy amin'ny fanahy masina ve zany, sa avy amin'ny satana, sa avy amin'ny sa feon'ny fieritreretanao. Halleluja. Misy efa tsy arakinao tsony zany, tsy fantatrinao satria avy eo moa jerentsika hoe inona ny solution zay, inona ny azo atao anatin'izay. Fa raha ianao zany anatin'izay de tsarovy ianao fa ao anatiny maloto fisainana ianao anisan'ny ratsy fanahy. Ohatra zao namanao, ohatra zao eto miresaka eto de ny fisainanao tonga de fa mandeha. Hoe izy io ane de zao izy io zao anaty fisainanao fotsiny teny an'izay. Tsarovy fa hitan'Andriamanitra ny fisainanao. Tsarovy fa fantan'i Jesosy io, hitan'ny fanahy masina amin'io fisainanao io. Ohatra misy olona ao akaikinao tonga de saintsainanao ratsy. Misy olona eo anilanao tonga de misaintsaina ratsy ianao. Amen. Izay zany mila hitandrimatsika. Na hitatsika maso ary eo ataon'ny olona io zao mila fantatsika. Na hitatsika maso zavatra ataon'ny olona io, tsy azotsika atao mitsy misaina ratsy azy. Amen. Apetra amin'izao zay lazaiko hoe tery le lalana. Tery. Satria na ny olona manao ratsy ianao aza tsy azonao valiana ratsy. Tsy azonao ananana fisainana ratsy. Amen. Ohatra misy olona zao resiko ohatra resiko ohatra nazana ianao anatin'izay tsisy afaka tsika fa samy anatin'izany daholo. Fa tsika miezaka miala amin'izay. Halleluja. Ohatra zao le olona ohatra ahoana andraisako exemple an'le izy le olona zany zay zany andraisako ohatra misy vola zao napetraka ambony latabatra ohatra. Misy vola napetraka eo ambony latabatra. De tsy hita tampoka le vola. Le vola mety hoe mety tsy teo ambony latabatra nametrahako ato, mety diso place ohatra. De misy olona miditra ao an-trano zany misy namanao tonga de le fieritreretanao izy nangalatra an'izay vola zay. Izy niditra teo aiza le vola teo zany tsy hitako tampoka. Nefa zany no ohatra hoe diso place nametrahako azy. Tonga de miaka izy an'le olona zay zao de efa fisainana ratsy. Efa fisainana ratsy zay satria zavatra tsy hitanao maso hafa koa ny hitanao porofo. Hitanao porofo zany indray de hitanao azonao tsapaitanana tsy diso ianao amin'izay. Fa le zavatra tsy hitanao zany ianao tonga de misaina, tonga de manenjika ny olona, tonga de ianona izy nanao an'izay, tonga de ianona amin'izay. Amin'izay fotoan'izay ianao tonga de manana fisainana ratsy amin'le namanao. Nefa ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Halleluja. Tsika zany tsy natao hisaintsainana ratsy mihitsy, anana fisainana ratsy mihitsy na miniza na miniza. Halleluja. Na ny olona nanao ratsy ianao veriko indray, na ny olona naninina nataony ianao, na namoroka anao izy, na niady aminao izy, de manaova soa amin'ny foana ianao. Halleluja. Mila foana zany ianao manao soa amin'ny olona rehetra. Ninina nataony ianao, ny sainanao zany de tsy mahazo mamaly ratsy ny ratsy. Tsy azotsika atao zany mamaly ratsy ny ratsy. Invitevo zany
tandremo zany amin'ny fisainatsika satria amin'io koa miditra satana. Mety efa tsy miteny ohatra amin'ny lelantsika, amin'ny fotsika. Amen. Ary eo daholo zany mila ho raisitro tsirairay zany reo ho azavaiko amintsika. Amen. Fa reo le combat atrentsika kristianina isan'andro. Reo le combat atrentsika kristianina isan'andro, ady isan'andro. Amen. Iarovantsika ny lelantsika, iarovantsika ny fisainatsika, iarovantsika ny fotsika, iarovantsika ny sofintsika, ny tanantsika, ny tongotratsika. Reo rehetrarehetra reo arovana satria tsika tempolo ny fanahy masina. Amen. Fa androany Jesosy zany dia miteny ny fisainana, ny fisainatsika. Alléluia. Jereo ny tenanao amin'izao. Zay le hoe tsy haiko mampatsiahy any fanahy masina hoe zay le hoe miambina amin'ny fiavian'i Jesosy. Ny miambina amin'ny fiavian'i Jesosy ry havana, miambina ny tenanao io, miambina n'io tempolo io, tsy ho tafiditra le fahavalo, tsisy varavarana isokatra. Izay le hoe miambina, fa tsy hoe manao zay tianao atao ihany ianao. Ohatra ny alahady ianao miverina foana moa zavatra zay, ny alahady ohatra mivavaka ianao, ny alatsinainy ianao manao zay tianao atao. Tsy izay. Tsy izay, fa miambina ianao minitra segondra ny diapahanao. Amen. Mandra-piavin'i Jesosy na mandra-pialanao amin'ity tany ity. Alléluia. Satria ilay fahavalontsika na zavatra kely ary ny sokatra tao miditra izy. Amen. Maro zany tetikady ampiasain'ny satana amin'izao vaninandro faran'izao ho antsika zanak'Andriamanitra, ho antsika kristianina. Amin'izao izy lasa mampiady, zay koa ny tetikady ampiasain'ny satana amin'izao. Mampiady etsery, mampisy confusion amin'ny samy zanak'Andriamanitra, mampikorotana ny samy zanak'Andriamanitra. Alléluia. Kanefa raha ny fisainanao tsara dia tsy hanana fisainana ratsy amin'ny namanao ianao, tsy hanana fisainana ratsy amin'ny mpiara-manompo aminao, ianao mpiara-mivavaka aminao, na tsy mpiara-mivavaka aminao aza, na olon'izao tontolo zao aza, na olon'inino zany, dia tokony hanana fisainana madio foana atsika, fisainana madio. Alléluia. Fa raha vao tsy voatandritsika zany ny fisainatsika, eo amin'ny fisainana manko misy ny kristianina ohatra raisiko ohatra, misy zany ny zaza, ny zafady, ny kristianina, misy ny tsy mahatandrina ny lelany. Io zao ray koa io. Raha ianao mbola tsy afaka amin'ny lela, dikan'izay fisainanao dia mbola maloto. Misy ny amin'ny fo. Reo telo reo moa no tena hoe ataka, tena hoe sarosarotra. Amen. Misy ny amin'ny fo tonga dia mitazona am-po, tsy mahay mamela heloka, mora misandroatra tezitra. Alléluia. Dia tazominy eo le izy, tazomizay le ratsy be. Fa raha namakitsika, raha nentsika le tenin'Andriamanitra, zay koa le fahadiovam-po dia le fibebana sy famelan-keloka, mifamela heloka, zay le hoe madio am-po. Amen. Dia raha ianao zany maharesy an'izay isaky misy zavatra mitranga, dia aborakinao ny ao aminao, dia miteny ianao, dia mifamela heloka, dia vita madio am-po. Amen. Na tsy ara-dalana reo samy mandeha amin'ny lalanareo, dia amin'izay fotoan'izay madio ny fona ho hitan'i Jesosy. Dia rehefa misy zavatra mitranga zany ianao, tonga dia manantona an'ilay olona mba tsy hisian'ilay fonao maloto. Zay zao combat voalohany atrentsika, combat atrentsika le fahadiovam-po. Ny faharoa ny lela. Ny lela mbola hoentiko manaraka ihany koa ny lela, fa ny fo efa nentiko teto, fa androany ilay fisainana. Ny ahoana no amasina koa ny fisainatsika io, ny ampadio ny fisainatsika io. Dia misy koa ny mbola tsy matazona ny lela. Amen. Dia tsy maintsy mila miady ianao amin'izay.
misy olona tsy mahatazo mihitsy vao misy olona miaraka aminazy de efa iresak'olona foana izy zay tsy manana zavatra atao izy antso telefona raha tsy iresak'olona amin'izay fotoana zay tompoko a ny lelanao de maloto ny lelanao de maloto amen mety isy fotoana ianao tafaresak'olona za tsy mandanja na za zany misy fotoana tafaresak'olona fa tsy isan'andro isa-minitra isekondra misy olona de efa iny fiainany dikan'izay anao zava-ponana ny vavaka ataonao ary mety tafaresak'olona anao de mifona aingana de tsy zay nataonao fiainana halleluja de ny fahatelo le ndeneniko teo ny fisainana raha ohatra ianao mbola tsy afaka le fo mbola olona maloto fo tsy afaka de mbola mila miady vatra amin'i Jesosy ianao anafana anadiova ny fonao ny lela koa tahaka an'izay ny lela de kely indrindra hoy izy araka ny teniny amin'ny Jakoba fa io no mamentipentina atika io no sarotra indrindra raha avy ianao be namana sarotra be no ahafehezanao ny lelanao amen raha vao be ianao namana de adinoy ny amasina ny lelanao ny fisainana de zay hoe ny teneko antsika teo zany hoe tandremo ny fisainana ratsy olona zany hoe invitevo tandremo ny misaina tonga de négatif olona tonga de miteny tonga de misaina ratsy aminy izy iny ene zao hoe izy satria tsy fantatrao ny firaisan'olona iny amin'i Jesosy tsy fantatrao ny fiainana aza miditra amin'ny fiainan'olona mihitsy aza miditra amin'ny fiainan'olona fa manimba anao zany tonga de mitsabaka amin'ny fiainan'olona ihany iny ene zao nataonao zao na misy olona ohatra miantso anao mba tsy hampisy problème sakana hoe aza miteny olona ty amiko amen halleluja satria manimba zavatra be de be manimba zavatra be de be de amin'izay zany hiarovanao ny fisainanao zany rehetrarehetra zany mba adio foana ny fisainanao halleluja mety izy fotoana ianao isaina olona mety izy fotoana isaina fa angatao foana Jesosy anadio an'io fisainanao io faharoa manaraka an'izay zay resaka hoe fisainana olona manaraka an'izay ny fisainana vola ny fisainana marina atsika misaina ny zavatra ny tany hoe ahoana ny ampandroso ny tokatrano ny asa aman-draharaha tsy mandany zay aho fa mila zany lanjalanjainao satria ny ten'Andriamanitra Kolosiana 3 de miteny hoe saintsaino ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany io fisainantsika io zany de ampidiriny Satana ao zavatra rehetra misaina anao olona misaina anao vola misaina anao vady misaina anao de tsisy fisainana an'Andriamanitra mihitsy ao tsisy fisainana ny tenin'Andriamanitra tsisy fisainana an Jesosy zany zavatra lazaiko atsika zany de momba ny fahamasinana anatiny daholo fahamasinana anatiny miankina amin'ny iomananao ho any an-danitra fa raha fisainanao tompoko misy zavatra miraikitra foanao misainanao ina koa ny hoaniko androany ahoana koa zao ahoana koa ainao zany tsy manana relation fisainana mihitsy an Jesosy fa fisainanao foana ny zavatra ny tany de adinoy ny idiranao amin'ny lanitra zay le hoe mandeha ara-nofo be mandeha nofo be fotsiny ianao ny vatanao ty fotsiny mandeha anao hoe mivavaka fa ny fisainanao sy ny fanahinao de mizavatra miraikitra amin'ny zavatra ny tany amen ilainao ilaina antsika misaintsaina hoe ampandroso ny tokantranonao ohatra ny raha ohatra manambady ianao ilaina mifampiresaka nareo ny tokantrano amen de ampanjakao amin'ny tokantranonao efa nolazaiko zay efa nisy fotoana nolazaiko an'izay ampanjakao anatin'ny tokantranonao ny fahamarinana sy ny fahamasinana amin'izay fotoana zay
na de hoe misaintsaina nareo hoe ahoana ny ampandrosony tokantrano sy ny zanakareo sy ny sisa de manjaka ao Jesosy, manjaka ao Jesosy satria fahamarina sy fahamasinanao feno vavaka, feno tenin'Andriamanitra, firaisan-tsaina, firaisan-po, tsy tafiditra mihitsy Satana ao, tsy tafiditra mihitsy lay menarana ela ao, satria zany aby daholo zany rehetra zany mampikorotana tokantrano be dia be. Raha vao ny fisainantsika, raha vao ny fiainantsika zany mikatsaka foana le zavatra amin'ny tany. Amen. De mora amin'ny Satana miditra, mora amin'ny Satana miditra. De rehefa tafiditra ao izy na ohatra hoe asan'ny famisaviana satria mpamosavy ihany koa miditra misy mpamosavy irana anakorotana tokantran'olona anankiray par esprit, par fanahy zany teneniko. De inona ny ataony rehefa tonga ao anakorotana, iraka izy tonga ao anakorotana an'le tokantrano, de mikorotana amin'izay misara-panambadiana, tsisy filaminana, tsisy, satria tsy ao Jesosy. Amen. Satria tsisy fisaintsainana an'Andriamanitra. Zay le fisainana le zavatra ny tany, fisainana le harena, le vola, teo amin'ny resaka fisainana le olona. Taditra hoe misaintsaina olona ianao, misaintsaina ny ohatra hoe ianona de zao foana, ianona de zao, de iny foana raiky tapisaka ato anatinao. Tsarovy reny fa miraikitra ao anatinao, miraikitra ao anatinao le fankalana olona de ao anatin'ny fisainanao. Ny faharoa de ny fisaintsainanao, ny vola apidibola fola ohatra ianao, anakarena nambady ianao, ohatra zao raisiko ohatra hoe za nambady olona miliardera de de avita villa be, zay le misy teny zay lazaintsika zao hoe manao revokatra. De zao hitanao le fisainanao zany tonga de misaintsaina hoe zao, zay le zao. Le zao zany mila maty, mila tsy hita amin'ny fisainanao, mila tsy hita amin'ny lelanao, mila tsy hita ao anatin'ny fonao. Zany hoe mila mihitsy re maty le nofo, maty le zao. Zahay de zao de zao. Lasa mpanakarena be, nefa zavatra tsy fantatrao nao tanteraka na tsy tanteraka. Efa misaintsaina sahady ianao amin'izany rehetra. Zay le fisaintsaina ny zavatra ny tany. Jesosy dia niteny hoe katsao aloha izy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ny tany. Katsao izy ny fanjakako sy ny fahamarinako. Io zany no mila mandeha aloha fa tsy le zavatra hoe hitantsika maso ireo. Amen. Eto mbola tsy manao akta ao. Eto ianao tsy tonga de hoe ty ao fo miliardaire fa mbola saintsainao. Izay zany de fa miteraka faharatsiana eo anatin'Andriamanitra aminao. Satria ianao tsisy fifandraisanao amin'ny Jesosy, mangataka amin'ny Jesosy, Jesosy ahoana ny fiainako, ahoana ny tokantranoko, ahoana, tsisy relation zany ianao amin'ny Jesosy. Fa tonga de ianao fotsiny vatantenanao misaintsaina hoe zao. Izay le hoe faharatsiana ratsy eo imason'Andriamanitra. Satria ianao mieritreritra fa mahavita tena, ianao mieritreritra fa ianao mahavita azy. Halleluja. Ankinao amin'ny Jehovah izy ny lalanao, de ho lavorary zay rehetra ka sainao. Miankina amin'ny Jesosy aloha, fa tsy ianao mandeha aloha. Zay le hoe ianao mandeha aloha, zay le hoe le nofo mandeha aloha, fa tsy le fanahy. Minao fazitsika, le nofonao zany mandeha be, fa tsy le fanahy masina mitarika anao. Fa raha fanahy masina mitarika anao, tsy maintsy aloha ianao miatoraka any amin'ny Jesosy. Ahoana Jesosy ny tokantranoko, ahoana Jesosy ny mariazo, ahoana Jesosy zao. Amen. Halleluja. De Jesosy zany tsy mijery an'ireo zavatra. Io ane androany afaka omeny Jesosy ianao. Androany ianao afaka tonga de meny rehetrarehetra, fa manina tsy omeny Jesosy eo no eo reo. Satria mety hanimba anao.
fa ny tiany Jesosy aloha hikatsaka ny zavatra ny lanitra, hikatsaka ny idiranao amin'ny lanitra, le fahamasinany tenanao manontolo aloha dia manaraka ho azy amin'izay ireo, manaraka ho azy eo. Halleluja. Amen. Ny fahatelo, ny fisaintsainana. Ny fisaintsainana fahatelo. Alléluia. Misy ny olona ho antsika célibataire zany ty, ho antsika vehivavy na lehilahy mbola tsy manambady, mahita ohatra antsika tovolahy anankiray na tovovavy dia efa mieritreritra n'iny vehivavy iny ianao azafady amin'ny fomba fiteny, satria zany rehetrarehetra zany dia mila fatatsika. Efa mieritreritra sahady ianao hoe niaraka amin'iny lehilahy iny na vehivavy iny nandeha amin'ny restaurant, efa nieritreritra sahady ianao niaraka amin'ny lehilahy iny tany amin'ny hôtely ohatra, amin'ny firaisana, efa ao anatin'ny sainanao hoe nandeha zay nitsangatsangana tary, dia nisotro an'izao zay dia nanao an'izao zay dia niaraka, dia efa fatatsika ny toyiny ohatra, dia zay zavatra zay dia efa saintsainao ato, tena hoe fahotana eo anatren'Andriamanitra. Amen. Na dia tsy mbola tsy nataonao an'le izy, fa efa saintsainao ao, dikan'izay zany efa maloto izy ary mampiditra ny fisainana Satana, mampiditra an'ireny fisainana reny, hampaloto ny fisainanao mba tsy hadio anatren'Andriamanitra ny fisainanao, satria mila madio ny fisainantsika eo anatren'Andriamanitra. Zay mahatonga azy miteny hoe sambatra ny olona zay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy, tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy, teneniny mihitsy hoe ratsy fanahy, satria eo imason'Andriamanitra dia ratsy fanahy reny olona tsy mieritreritra an'Andriamanitra fa tonga dia hoe mieritreritra hoe tonga dia anao lavy fotsiny anatin'ny fisainanao, anao fiainana anao zay tiany atao, dia ratsy zany eo anatren'Andriamanitra. Ka tsika zany kristianina, itsika zany zanak'Andriamanitra, dia tsy tokony ho anatin'izany ny fisainantsika. Amen. Nampianarin'ny Fanahy masina anazy zany, efa ela fa misy fotoana koa nampiveriny anazy ny zavatra zay, mila mitandrina amin'ny fisainana, tandremo ny fisainantsika zany. Amin'io fisainantsika io zany mila madio foana, ary io sarotra, voalohany aloha sarosarotra, fa rehefa avy eo zany ianao raha feno tenin'Andriamanitra ny fisainanao, zay zany vahaolona, inona ny vahaolana? Mila feno tenin'Andriamanitra amin'io fisainanao io. Fa ampiala ny rehetrarehetra zay tao anatin'ny fisainanao, satria anatin'ny fisainantsika ao mivanona ao daholo ny zavatra rehetra. Ahoana havidehany io, ahoana hampiala an'io zany. Amen. Marina fa tsy mora, sy hitako hoe tsy mora le izy nazaha zany mandalo an'izany, nazaha zany mandalo an'izany sarotra, tena miady ianao, ahoana ny atao Jesosy, ahoana ny atao, satria ity sanandro tafiny devoly eo. Amen. Mety misy amintsika zao mbola tsy afaka, ohatra hoe misy mbola tsy afaka amin'ny fitafiana ivelany ohatra, misy mbola tsy afaka amin'ny fitafiana amin'ny fampiasana ny zavatra, ahoana mazako anazy hoe, ohatra hoe misy mbola manao sipa ohatra zany, fa mila miezaka zany ianao, fa zany zavatra teniko zany dia efa amin'ny dimension, 3e dimension zany zavatra zavaiko zany, satria zaho mampita zay rehetra lazain'ny Fanahy masina. Amen. Fa miezah hiala, satria tsika tsy zazara-panahy intsony, miezah zany ianao mitady an'i Jesosy hoe afao zao Jesosy, satria raha tonga Jesosy tratrany amin'io plasy misy anao io anao, inona zany no ambaranao, inona no ataonao. Amen. Ny azavaiko teo hoe misy 3 dimension amin'ny maha-kristiana, fahamasinana vatana, saina, fanahy. Le vatana dia le fahamasinana ivelany, le saina dia le ao anatiny zay zavaiko amintsika zany, ny ao anatiny
Ny fahamasinana velany anisan'izany ny firaisana rano voalohan'ny fanambadiana, ny fijangajangana, ny fisotroana toka, fahamasinana velany daholo satria reny velany miariary. De mila zany ianao, mila manamasina ny velany ao amasino. Karakarao araka ny teniny, zay sana tonga ny fanamasina ny teny hoe tany mafy izay nananao mba tsy hisy aka ny satro-boninahitra ao. Satria miandry Jesosy hoe apakatra ho tonga mandeha nge ny fotoana, mandeha ny taona. Amen. De oviana zany isika vao tena hiditra amin'ny fataterana. Satria mila tonga amin'ny fataterana tsika 3e dimension io. Vao afaka miditra ny lanitra. Alléluia. De mila manamasina anao ivelany vita zay première dimension, manamasina ny ao anatinao koa. Io mila fotoana. Zay le hoe virgine hendry, mila manana fotoana ianao, fotoana zany ianao hanamboaranao an'ireo. Jesosy miasa fa ianao mila manata, inona ary ny hampiala an'ireo, le vavaka ataonao. Alléluia. I vavaka anadiovan'i Jesosy ianao an'io. Fa tsy hoe miteny fotsiny ianao hoe za Jesosy afao mandeha miasa ohatra ianao de miditra trano Jesosy atory aho fa hitanao ny problemako de mifoko anao maraina de Jesosy de mandeha koa. Inona ny azon'i Jesosy atao am'izay? Fa ianao mihitsy zany efa nazavaiko teto hoe manana fotoana ivavahanao, hitalahoanao am' Jesosy. Hoe Jesosy afao aho, inona no ataoko? Manana adiny 2 na adiny 3, Jesosy afao aho, de sady mivavaka ianao no mamaky tenin'Andriamanitra. Am'izay Jesosy manomboka manamasina anao, manamasina, manala. Amen. De rehefa niala amin'iny de mitandrema, tsy hiverina indray mandeha ianao. Alléluia. Fa raha tafaverina amin'iny anao de atanan'ny Satana. Mila zany miambina amin'ny rehetrarehetra. Vitanao première dimension iny, Jesosy hiditra anatiny am'izay rehefa avy eo. Manadio ny anatiny. Alléluia. Manadio ny fo, manadio ny lela, manadio ny fisainana zavaitao, manadio ny maso, manadio misy ny fahamasinan'ny maso. Misy ny fahamasinan'ny maso tsika io. Misy ny fahamasinan'ny sofina. Androany de le fisainana ny fo efa nazavaiko efa nentiko teto. Anzay mbola tsy nieno afaka mieno le fahamasina, le fahadiovam-po. Amen. De zay zany ny amin'io fisainantsika io. Inona zany ny tokony ataontsika mba adio ny fisainantsika, mba tsy handeha amin'ny lalan'ny falehan'ny ratsy fanahy. Satria ny olona zao tontolo zao tsisy sainan'Andriamanitra mihitsy. Misaina ohatra hoe zay lehilahy ity koa, tia ny lehilahy ina de iny foana saintsainy de ataony zay azoany ny lehilahy iny ohatra zay. Na ohatra lehilahy iny misaina vehivavy de ohatra zay ihany koa. De dikan'izay maloto ny fisainana, ka tsika tsy ao anatin'izay intsony zany. Amen. Fa ny fisainantsika mila madio, pensée pure, les pensées pures devant Dieu. Alléluia. Masina eo anatren'Andriamanitra. Ny ataontsika zany eo anatin'izay dia mila tsika mamaky tenin'Andriamanitra. Zay no mampiala an'io fisainana rehetrarehetra eo. Tenin'Andriamanitra. Mila mamaky tenin'Andriamanitra ianao. De rehefa vakinao le tenin'Andriamanitra, amen, maraina, atoandro, hariva. Maraina, atoandro, hariva. De ohatra mamaky zao anao Salamo 1 tia,
ny maraina ohatra vakinao le salamo 1 jusqu'à 6 vakinao averimberinao isaky maraina iny vakinao de avy eo nao mandeha miasa de iny saintsainao fanahy masinao iny antinao ambara amin'iny teny iny de iny zany saintsainao iny tenin'Andriamanitra Jesosy Andriamanitra de niteny any Josua hoe aza vela hiala eo anoloan'ny masonao izy ity tenin'Andriamanitra ity boky ity ty lalàna ty dikan'izay ty tenin'Andriamanitra ty tsy afaka miala eo amin'ny masontsika zany rehetra zany efa fahamasinan'ny maso tsy natao hiala eo masontsika ty tenin'Andriamanitra ty baiboly ty Alléluia sacrifice angeny fanarahana an Jesosy sacrifice nidirana amin'ny lanitra miasa atsika mety miasa atsika tsy afaka ny atoandro fa ny maraina alohany andeha hiasa vakio maka ianao verset aiza no raisiko Jesosy eo de vakio amen de any ampiasaina anao de saintsaino iny tenin'Andriamanitra iny mba tsy tafiditra reny zavatra teneniko rehetrarehetra reny fa reny alefa ny Satana reny le zanatsipika alefany amen inona koa ianona koa nanao ona koa izay ianona koa zao koa nitenenina amen raha izany foana zany amin'ny fisainanao io de tsy ahitan'i Jesosy mihitsy amen fenoy tenin'Andriamanitra ny fisainanao ny masonao eo ianao ny maraina ny hariva miverina koa anao miasa mamaky ohatra ianao salamo de zay teny voarainao ao zay teny nanaitra anao satria raha vao mamaky tsika misy teny ao tonga de manandrify anao iny raiso de ampiasao mamaky koa anao sady manao pratika amen zany daholo andavoana ny Satana zany le hoe sabatra ny fanahy ny tenin'Andriamanitra fa ianao tsy ampy tenin'Andriamanitra mandeha ianao eny de le fisainana tsy mikorotana ny fisainanao atakeny devoly ty atakeny any alefa ny zavatra rehetrarehetra de tsisy tadadedinao daholo le tenin'Andriamanitra voarainao amen isika zanak'Andriamanitra kristiana de mila feno tenin'Andriamanitra de ny tenin'Andriamanitra vakinao koa nefa tsy vakinao taonao tsy anjery fotsiny fa vakinao ka iainanao sady ampiharinao izay le hoe sabatra amin'izay fotoana zay tonga sabatra le teny androany ohatra heninao zao teny zao de raisinao zay teny zay de tonga de manao pratika ianao zay nazavaiko anao teo zay ampadio ny fisainanao amin'izay fotoana zay tonga sabatra le tenin'Andriamanitra Alléluia izay zany le hoe manadio an'io fisainanao io ny tenin'Andriamanitra aloha ny tena mampadio ny fisainana io tenin'Andriamanitra amen de ao anatin'izay koa fiderana reo anankiroa reo fiderana dia tenin'Andriamanitra raisiko ohatra Paoly sy Silasy tao ohatran'ny maizina rehefa nofatoran'ny fahasosam-panoadalana izy ireo noho ny fitorian'ny filazantsara natao ohatran'ny maizina nahoana Paoly sy Silasy sy netretra zay ty ho maty zay ty zao hoe inona ny antony voalohany ry zareo feno tenin'Andriamanitra feno fanahy masina raha vao ianao feno tenin'Andriamanitra dikan'izay fanahy masina mitoetra ao anatinao fanahy masina tsy afaka hiasa amin'ny olona tsisy tenin'Andriamanitra ataon'i Jesosy ahoana iresaka aminao tsisy hainao ny tenin'Andriamanitra tsy maintsy feno tenin'Andriamanitra ianao oh halleluja ilaina mamaky ny baiboly ilaina vakio manomboka any amin'ny Genesis hatrany amin'ny Apocalypse mila mamaky baiboly na Jesosy any reny olona entiny any an-danitra reny taniny ianao ve mamaky baiboly
misy ny sasany tsy mamaky dia miteny mamaky, tsy mamaky ianao izy Jesosy. Ngazotsika ndangesana Jesosy. Halleluja. Mila mamaky ianao ahaizanao hiady amin'ny Satana satria izy mahalala nyity tenin'Andriamanitra ity. Izy mahafantatra nyity tenin'Andriamanitra ity, fantany tsara. Amen. Io ihany koa madian'ny kristianina maro, mahatonga le izy mitory ny prospérité, le firoboroboany le zavatra ny tany sy fahazoana arena sy ny sisa. Avadiky ny le tenin'Andriamanitra satria fantany tsara. Halleluja. Karaha ianao ry tsy mamaky baiboly mihitsy, inona zany? Inona ho tenenin Jesosy aminao? Inona ho tenenin Jesosy sy fanahy masina aminao? Amen. Mila mamaky baiboly, zany daholo mampitombo. Fa ny antsika androany dia le fahamasinana io, fisainantsika io, ampadiony fisainantsika io zany manomboka zao. Ilaina antsika misaintsaina hoe zavatra hoe mety hampandroso anao, tsy mandany zany aho. Fa aza dia lanina amin'izay foana isaky ny trano zao ianao ohatra dia izay foana ny saintsainao maraina atoandro hariva, tsisy programanao amin'ny Jesosy mihitsy. Tsisy fisaintsainanao amin'ny Jesosy mihitsy. Amen. Alamino ny programanao, alamino ny fotoananao hoe amin'izao ka hatreto aho an Jesosy. Dia izay teny voarainao tao amin'izay amin'iny fotoana iny, aza vela ho angalarin'ny devoly satria devoly tsy maintsy tonga mangalatra indray. Zay mahatonga azy mandefa le flesy be dia be amin'ny fisainanao mba hahatonga le tenin'Andriamanitra ho rava. Hahatonga ny tenin'Andriamanitra hiala ao anatao satria tsika rehefa vao mahazo ny tenin'Andriamanitra misonitra ara-panahy. Zany hoe rehefa vao mahazo ny tenin'Andriamanitra ianao dia tonga dia hoe misy etaeta ao anao te hiova. Iny ravan'ny devoly iny. Halleluja. Ka ianao le mbola mafana iny hampiaro le izy. Amin'iny nandresenao andray Satana. Amen. Aza miandro fotsiny hoe alahady hitory pastera na hiandro ohatra za mitory eto vao hamaky baiboly ianao, fa manana fotoana mamaky tenin'Andriamanitra. Io tsy ho vitantsika ndray andro reto fa ianao mandamina ohatra mandritra ny 1 mois. Ohatra zao ohatra raisiko ohatra hoe Genesis zao tapitra amin'ny hatramin'ny firy ny Genesis 40 ihany, 40 mahery. Any amin'ny 50 ihany zany vao tapitra ny Genesis 50. Ça fait 50. Mandritra ny 50 jours ianao mamaky Genesis. Premier jour, 2 jours, mandrapatonga ny 50 andro. Mamaky 1 jour ianao Genesis voalohany. Amen. Halleluja. Manaova sacrifice fa izay no ampadio ny fisainanao eo. Mampadio fisainanao dia rehefa vakianao dia manontania ny fanahy masina hoe fanahy masina inona no tianao ambara amin'ity. Dia manazava aminao ny Tompo. Dia eo manomboka ny fisainanao misaina foana n'ilay tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra rehefa ohatran'io, tena mahafinaritra. Rehefa feno tenin'Andriamanitra zany ianao indraindray ianao tsy te hiala eo foana. Indraindray ianao tsy te hiala amin'le fanon'le asa mandrara be dia be zany dia indraindray ianao miala kely aloha. Fa amen, amen, amen. Tsara Jesosy. Fenoy tenin'Andriamanitra ny fiainanao fa ho hitanao. Akoatra ny vavaka zay zany tiany Jesosy tenenina androany ihany koa ny fahafenoan'ny tenin'Andriamanitra satria tena important amintsika ny tenin'Andriamanitra. Vavaka ny tenin'Andriamanitra raha vao tsy miaraka reo dia mitongilana. Amen. Ilaina mihaino fampianaran'ny hafa. Ilaina satria mampahery anao. Fa ianao manokana ihany koa mamaky ny baiboly. Halleluja. Akoatry ny ianao
miaraka amin'ny be sy ny maro. Misy ny sasany miandry fotsiny miaraka amin'ny be sy ny maro. Ohatra zao zay teo taloha manana groupinay teo taloha de mamaky baiboly zay mandinika baiboly manomboka any amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apocalypse. Mahafinaritra izy any tena hitanao hoe tena misy tena hoe zavatra be dehibe voaraika ao. Fa alohany ianao hiaraka hamaky, mamaky koa ianao manokana fa tsy miandry fotsiny. Hoe miandry amin'ny be sy ny maro mitovy amin'ny alahady ihany raha ohatra zany. Satria ny alahady ihany vao tonga paster vao nokatra baiboly ianao. Ao amin'ny groupe ihany ianao hisy fianarana baiboly vao nokatra baiboly ianao tia. Mila ianao manokana mamaky baiboly. Nisy fitsaovam-belona entiko teto Irène de ny teny hoe ny famakianao baiboly personnel de mampiakatra ny tranonao an-danitra ao, miakatra le brique. Alléluia. Amen. Ka vakio zany le tenin'Andriamanitra dia didio. Nazana ianao zany anatin'izay. De manomboka saintsaino iny. Saintsaino. Fa iny no manadio le fisainanao sady sabatra le tenin'Andriamanitra. Ka raha vao tonga le teny ohatra alefan'ny Satana saintsaina olona tonga de le tenin'Andriamanitra mameno anao antsoinao Jesosy feno le teninao a Jesosy, feno le teninao a Jesosy. Nenahy de ohatra zany hoe rehefa tonga izy ireo zany miataky anahy amin'ny fisainako satria zao mandefa zavatra be dehibe amin'ny fisainana. Mandefa zavatra teo Jesosy vonjeo fisainako meo tena de mahazo tena. Tonga le teny hazavao fanahy masina hazavao. Azotsika resana Jesosy de manazava fanahy masina. Manazava fanahy masina. Tandroandro izy nanome anahy an'ity fisainana ty. Sambatra izy feran'izay tsy mandeha eo amin'ny fisainana ratsy fanahy. Satria ny fisainako za tsy mandainga fa satria za meny Jesosy tena de za koa manandrify anio. Amen. Hoe tsy hoe ho an'ny hafa fa ho an'ny tenako aloha voalohany indrindra anaran'i Jesosy. Feranao izy tandremo amin'ny fisainanao. Satria fisainako manomboka balady tandremo ny fisainanao de ty salamo voalohany ty no meny anahy. Amen. Jesosy miteny, fanahy masina miteny. Alléluia. Miteny ny fanahy masina amintsika zany. Mampitandrina atsika izy. Mba tsy hisaintsaina zavatra hafa amin'ny fisainantsika satria indra vao lasa de miditra Satana. Izany hoe tsy ampy tenin'Andriamanitra amin'ny fisainanao tonga de mitsofoka izy. Izay banga tonga de tsy fohany. Be dehibe ngero be dehibe izy ireo. Alléluia. Ny ataka mahazo antsika kristiana de tena tsy mora. Tsy miady amin'ny devoly anankiray fa maro. Amen. Nefa izao ampahaizako antsika hoe mahery ny Andriamanitra antsika, lehibe ny Andriamanitra antsika. Lavabe le fisainana teo raha nazavany io lavabe. Efa nazavaiko teo hoe tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Zany hoe miteny koa zany Jesosy hoe tsy hipetrahantsika amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Ahoana koa le fipetrahana eo amin'ny mpaniratsira? Teo ny nazavaintsika ny fisainana, nazavaintsika teo ny falehan'ny lalana falehan'ny mpanota. Eto koa izy dia miteny ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Misy ny olona maniratsira olona. Tsy eken'ny tompo koa zany zay. Maniratsira moa zany manevateva olona, manao tsinitsinina olona. Ahoana koa lazana azy maniratsira? Manambanimbany olona. Marobe zany azo itenen'ny maniratsira io. Miteny ratsy olona, efa maniratsira anao, mipetraka amin'ny plasin'ny maniratsira. Ambanimbanianao le olona, amavoivoinao. Zay zavatra zay tsy tiany Jesosy. Tsy azontsika atao zany mipetraka amin'izay plasiny zay. Tsy azontsika atao zany mipetraka
manao an'izay zavatra zay. Tsy anjarantsika mihitsy maniratsira olona, tsy anjarantsika mihitsy manambanimbany olona, tsy azontsika atao mihitsy hoe manevateva olona. Amen. Alléluia. Jésus. Tsy azontsika atao ny maniratsira na iza na io zazary. Amen. Mila antsika zany manaja ny olona rehetra, satria ny olona tsy mahay manaja olona manko maniratsira olona, miteny ratsy olona, miome olona. Ohatra ina koa malazana azy hoe le mikizakizaka, ahoana ma zany zany izy mikizakizaka ma zany eny aminay ihany hoe zany hoe omeome olona. Zay lazaiko antsika rehetra teo zay zany. Tsy azontsika atao zany no mitoetra ao anatin'izay manao an'izay zavatra zay zany. Dia manaraka miteny fa ny lalany Jehova no sitrany, eny ny lalany no saintsainy andro aman'alina. Jereo tsara fa hoy izy hoe ny lalany no saintsainy andro aman'alina, zay le niteneniko teo. Ny lalan'i Jesosy zany mila saintsaintsika isan'andro. Andro aman'alina, zany hoe jour et nuit, de tokony tsika isaintsaina foana an Jesosy. Ny lalana makany an-danitra, ny lalany Jesosy. Inona koa Jesosy ny ataoko androany, inona koa tombo ampandrosony ara-panahiko Jesosy, inona koa zany hoe misaintsaina an'izay foana zany ianao. Zay ny teneny tamin'ny Josoa averiko foana hoe aza miala eo imasinao izy ty boky ity, aza vela hiala eo imasinao. Tsika zany tsy tiany Jesosy hiala eo amin'ny fanatrehany mihitsy, tsy tiany mihitsy zany tsika. Tsy hoe tsika rehefa miala an'le trano ohatra, rehefa andeha ao any am-piasana na misy toerana alehantsika de baibay Jesosy zay, tsy zay. Fa na iza zany alehantsika de tokony ho milie foana Jesosy, tokony ho deva foana zany Jesosy. Amen. Zay zany tiany Jesosy atongavana amintsika, tokony ho voalohany foana Jesosy amin'izay rehetra ataontsika. Amen. Na ny ampiasana ianao, na ny an-tsena ianao, na eny an-dalana ianao, na iza misy anao, tokony premier foana Jesosy, voalohany foana Jesosy. Tsy hoe rehefa ianao mandeha amin'ny toerana anankiray, ohatra hoe misy toerana ohatra andehananao ohatra, de miteny ratsy aloha de miteny ratsy koa ianao. Dikan'izay ianao tsy manao Jesosy amin'ny voalohany. Alléluia. Misy olona maniratsira de maniratsira koa ianao. Nefa ianao an Jesosy, nefa ianao avy ohatra hoe ny Vavaka nanao asan'ny tompo tato, avy eo ianao mivoaka vao niaraka amin'ny namanao de teneninao zay tianao tenenina. Amin'izay fotoana ianao tsy manao plasy voalohany an Jesosy. Amen. I Paul de niteny hoe tsy ny zavatra rehetra izy ny azontsika atao, tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa. Azontsika atao izy ny zavatra rehetra fa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa. Azonao atao miaraka amin'ny namanao, azonao atao fa tsy manaraka zay ataony. Hoe raha izy ny fosany ihany de lasa koa ianao mifosa, na izy ny niratsirany ihany ny teny ratsy ihany de lasa koa ianao miteny ratsy. Amin'izay fotoana izay ianao tsy nanao voalohany an Jesosy. Tsika zany vavolombelona foana n'aiza n'aiza. Amen. Mila misaintsaina foana an Jesosy andro aman'alina zany tsika, na iza misy atsika. Aza atao hoe ao an-trano ihany Jesosy premier, fa vao miala ny varavara ianao de derrière Jesosy tsy mety, tsy mety. Alléluia. Dia ndiny fahatelo, dia tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy. Rehefa atsika zany misaintsaina an Jesosy foana, ataontsika voalohany foana Jesosy, de sahala ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, isika zany.
Zany hoe sahalan'ny hazo ambolena dia voatondraka foana mitombo. Rehefa ianao voatondraka foana io hazo aona mitombo. Satria Jesosy foana ny ataonao aloha. Jesosy foana. Tsika tsy mahazo mandeha alohan'i Jesosy mihitsy. Fa raha vao tsika mandeha aloha dia le nofo mandeha tsarovo fa tonga dia le nofo mandeha. Fa raha vao Jesosy ny aloha dia le fanahy no mandeha. Amen. Le fanahy masina no mitarika. Dia rehefa vao fanahy masina mitarika anao, velombelona ianao sady mitombo ara-panahy. Amen. Mitombo ara-panahy anao ao amin'i Jesosy. Dia le nofonao miamihena. Le nofonao miamihena, miamaty. Halleluja. Izay mamoa amin'ny fotoany, tonga amin'izay ny fotoana moazanao. Tondrahan'i Jesosy alohanao arakaraka ny fataonao voalohany Jesosy, manondraka anao Jesosy. Izay le hoe misokatra le varavaran'ny lanitra, dia le ranon'orana mandena mampitombo atsika. Dia amin'izay fotoana izay amin'izay zany, rehefa mitombo le hazo anankiray, le fijorovam-belona alefako teo, le mimi misoa. Jesosy niteny taminy, nisy hazo izy anankiroa efa nazavaiko. Dia le hazo anankiray izy vetivety tonga dia nitombo be. Ny hazo anankiray izy nandeha tsikelikely. Amen. Dia iny le tsikelikely tondrana ny tombo, iny nakasitrahan'i Jesosy. Fa le anankiray izy tonga dia niazakazaka, tonga dia zatsy tonga dia mpaminany be ohatra zay zany, ohatr'izay niteneniny amin'ile hazo tonga dia maniry. Iny zany tsy eken'ny tombo satria manimba zavatra be dia be. Fa ny olona zany amin'ny Jesosy mandeha tsikelikely, mitombo tsikelikely, ary izao izy no mampitombo. Ao amin'ny Koritianina voalohany laza zay toko 7 na toko 9 zay, manambara hoe Andriamanitra izy no mampitombo mandena atsika, mampitombo atsika, fa tsy olombelona. Amen. Raha tianao hitombo amin'i Jesosy dia atao voaloha foana Jesosy. Mila ataonao aloha Jesosy. Amin'ny fisainanao, amin'ny lelanao, amin'ny fonao, amin'ny ataonao rehetra satria ianao ilay tempolo ny fanahy masina. Izaho ilay tempolo ny fanahy masina. Ka tempolo itoeran'i Jesosy, raha tianao hitoetra Jesosy dia tsy maintsy izy no alefanao aloha. Zay mahatonga hoe tsy izaho intsony no velona, fa Kristy no velona ato anatiko. Ka raha Kristy no velona ao aminao, dia avelao Jesosy no andeha alohanao, fa tsy ianao mihitsy. Amen. Dia rehefa mitombo anao, manomboka mamoa, misy voa amin'izay. Dia rehefa manomboka misy voa ianao, dia hoe ianao manomboka miova amin'ilay toetra ratsy, mitsakitsana reny, dia mahazo le vokatra ny fanahy masina. Vokatra ny fanahy masina dia le Galatiana toko 5 andiny 12. Io zany miamitombo anatinao, io le voa mamoa ianao. Ny raviny koa tsy mba malazo, tsy alazo mihitsy ianao. Ny raviny teo amin'izay ianao rehefa mamoa amin'izay dia afaka ampiasain'i Jesosy. Rehefa mitondra ny vokatra io ane le vokatra ny fanahy masina io ane, io le fahamatorana ara-panahy. Io le fahamatorana ara-panahy, fa tsy hoe le maminany be, na ohatra hoe na za ohatra hoe to maminany be, na eto zao maminy tanofy, na veliko foana zavatra zay, mba tsy hahasolafaka atsika, tsy hadiso lalana atsika. Fa ny fahamatorana ara-panahy to dia le Galatiana toko 5 andiny 12. Io. Amen. Io olona manana io matotra ara-panahy. Ary Jesosy mila matotra, mila olona matotra ho ampiasaina, olona matotra no afaka ampiasaina,
olona tsy matotra ve dia afaka hiasa. Androany ohatra izy miasa dia rapitso izy manao izay tiany atao ohatra dia voaroaka miasa. Jesosy tsy afaka piasa olona ohatr'izany. Fa olona azo ny antoka. Izay le voa. Azo ny hinanana, azo ny ampiasaina. Alléluia, azo ny kolokoloina, azo ny amboarina, azo ny tefena, azo ny ampianarina. Amen. Ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Eo amin'izay zany le asa ataonao satria manomboka ampiasainy Jesosy amin'izay ianao dia lavorary zay rehetra ataonao. Amen. Manomboka lavorary ianao zany amin'izay rehetra ataonao satria Jesosy no miaraka aminao. Satria Jesosy no mitarika anao fa tsy olona. Amen. Manaikaikezany Jesosy, ataovy Jesosy ny namana mba halavorary izay rehetra ataonao. Na io asa ranofo, asa ra-panahy, manomboka lavorary satria nahoana? Jesosy no mitarika anao. Satria Jesosy no namola volanao, nampitombo anao. Amen. Fa tsy nandeha amin'ny herinao ianao. Fa raha vao ny herintsika zany mandeha aloha, isika no mandeha aloha. Alléluia. Dia vetivetytsika dia orava. Vetivetytsika dia iverin-dalana. Vetivetytsika dia sotomin'ny Satana. Fa avelao Jesosy mihitsy no mitarika. Avelao Jesosy mihitsy no mitondra atsika. Manana firaisana amin'ny isan'andro isan'andro araka ny teniny teo hoe ny fisainana ratsy dia tsy ekena. Io zany le fahamasinana anatiny. Fahamasinana anatiny. Le fahamasinan'ny fisainana io dia efa amin'ny 3e dimension teneniko teo. Ka rehefa manomboka mihamasina ianao, mihamadio ny lela, ny fo, tsika moa tsy hoe tonga dia hoe tanteraka ianao. Tsisy izay teneniko hoe tsisy olona nandrainy Jesosy androany izy tonga dia hoe izy tonga dia hoe nitsakitsana daholo ny rehetrarehetra tonga dia eo no eo izy tonga dia masina anatiny ivelany rehetrarehetra amin'izay fotoana izay mampatahotra. Tsy izay. Fa mandeha tsy kelikely ny fiasan'Andriamanitra, tsy maika no tsy tara. Rehefa tonga ny fotoanany, Jesosy manandratra anao. Rehefa tonga ny fotoanany, manana ny fotoanany ny zavatra rehetra eo amin'Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay izay rehetra ataonao lavorary. Lavorary. Miandrasa ny Jesosy. Ao amin'ny Isaia koa angamba izy milaza an'izay. Izay miandry an'i Jehovah izy dia mandroso hery. Elatra ho izy ny akarany. Amen. Rehefa ianao miandry, le hoe miandry, dia ianao eo amin'ny fanatrehany foana mivavaka mitady ny tavany, miandry izay sitrapon'ny Tompo. Satria ny Tompo aneny mahalala antsika tsirairay avy eo. Jesosy mahalala hitondrany antsika tsirairay avy eo. Izy mahafantatra hoe aiza nisy antsika, aiza no hitondrany antsika. Miandrasa aza maimaika. Aza maimaika. Tonga foana ny fotoana rehefa avy ny fotoanan'ny Tompo tsisy mahasakana. Rehefa avy ny fotoana iantsoan'ny Tompo anao hoe ary ny tondrako anao, izao no ny antsoko anao. Rehefa tonga io tsy misy afaka mahajanona eo alohanao. Tsy misy. Alléluia. Nareraka fotsiny izay hanenjika anao. Amen. Rehefa tonga fotoana io. Tadidiko foana ray aman-dreny ara-panahy anankiray miteny an'io foana izy hoe aza maimaika maka micro. Aza maimaika hitondra anarana. Aza maimaika hitondra titre. Alléluia. Fa io naiza na kodaoda tany, zao na mpanao batisy,
Jaona mpanao batisa nefa ny amasinina tany ekibo e. Efa nao amasinina tany izy. Fa jaona mpanao batisa tany anatina todaroda tany anefitra tany. Any izy ny antsoantso hoe mibebahana reo fa kaiky fanjakan'Andriamanitra. Tany izy nanao batisa tany amin'ny Jordana tany any tena hoe anaty ala ka no fihinany amin'izany mihinana izy tantely sy ina le fihinana. Tantely sy ina iny foana ny fihinana. Fa tany ny olona no nanantona azy. Ny olona manantona anao automatique. Amen. Rehefa tonga ny fotoana. Alléluia. Josefa natsipy tany an-davaka. Lasa andevo izy. Rehefa ianao olom-bohositra nosoran'Andriamanitra, natsoin'Andriamanitra, ninona ataon'ny Satana? Asandratr'Andriamanitra anao amin'ny fotoanany. Asandatra amin'ny fotoanany ianao. Jereo nge ny lalan'i Josefa fa nataony voalohany foana Jesosy Andriamanitra. Navadiny Botifara ra-mpanjaka hitady araka aminy nandositra izy satria natahotra n'Andriamanitra. Zany hoe nataony première foana Andriamanitra. Daniela natany izy lasa andevo ary Josefa nisandratra rehefa tonga ny fotoana. Natany andavaka ny liona ary Daniela nisandratra rehefa tonga ny fotoanany. Amen. Satria nataony voalohany foana Andriamanitra. Nisaintsaina andro manalina an'Andriamanitra izy. Daniela hitantsika fa ny manodidina azy dia tsy tia azy. Ny manodidina azy dia nitady hevitra amonoana an Daniela. Halleluja. Nitady hevitra amonoana an Daniela. Fa Daniela ina nataony? Natahotra izy. Tsy natahotra Daniela. Tsy niala amin'Andriamanitra izy. Nataony nivavaka izy izay efa fataony hatramin'izay. Vao maika izy nivavaka. Vao maika izy nivavaka maraina atoandro hariva. 3 fois par jour. Vao maika nataony le vavaka. Dikan'izay nataony voalohany foana Jesosy. Ninina ny prozay tenako antsika hoe ninina olana trehintsika. Ady atrehintsika. Toy izy foana nivavaka anao. Toy izy foana niasa ny atsoan'ny Tompo anao. Amen. Toy izy foana ny lalanao. Amen. Atao voalohany foana Jesosy. Fa amin'ny fotoan'androny ianao asandratry ny Tompo. Davida exemple daholo zany lalana rahatsika. Raha te handroso ara-panahy, te hitombo ara-panahy, Jesosy no atao namana. Jesosy no iankina. Jesosy atao voalohany. Amen. Amin'ny ataonao rehetra, amin'ny asa ataonao, amin'ny vatanao io izay tenentsika tao fisainany sy ny sisa, dia tsy maintsy Jesosy foana atao voalohany. Zay le hoe mandeha araka ny fanahy, fa tsy mandeha ara-nofo. Le izaho mila maty. Davida nenjeny Saul. Davida ne mpiandrondry. Fa tany izy no nalain'Andriamanitra. Tany anaty ala, mpiandrondry tsy mahita an'izy an'izy fa any foana. Zany fiasan'Andriamanitra nge. Dia rehefa tonga teo amin'ny Saul izy mbola nenjeny Saul. Fa jereo nge ny fisainan'i Davida. Jereo fisainan'i Davida fa tsy mba nanana saina ratsy amaly faty an'i Saul. Zany no mpanompon'Andriamanitra. Tsy manana tretra ratsy mitsy izy tamin'ny Saul na dia efa tratran'izao Saul hoe io izy namany niaraka tamin'ny Davida ary nisy olona niaraka aminy teny hoe vonoa izy efa tratranao i Saul. Ataoko ahoana ho izy Saul ny hamono ny olom-bosotr'Andriamanitra. Hoy izy Davida azafady. Fa tsy namono an'i Saul mitsy izy. Ny ankehitriny ny mpanompon'Andriamanitra mifamono. Mifamono amin'ny mifanaratsy, mifanenjika, mifankahala. Halleluja. Fa Davida izany tsy nasaintsaina ratsy an'i Saul mitsy izy. Ahoana ny hafaran'i Davida nasandratr'Andriamanitra izy. Satria nataony aloha foana Jesosy.
tany andavaka tany anaty lavaka foana Davida ianao raha volomboasitra Davida tany anaty ala foana naiza misy ianao tonga ny fotoana asandratra ny tomponao zay le hoe hazo ambolena tondrahan'Andriamanitra tondrahana ianao tondrahana io ane tsy mora lalana lalovanao amin'io tsy mora mafy lalovana zany lalana lalovan'i Davida tsy natoran-dramanala milefa foana ny Saoly fa teny eny Andriamanitra sady mizaha toetranao amin'ireny mizaha toetra fa nanam-paharetana Davida ary tsy niala tamin'Andriamanitra tsy niala tamin'Andriamanitra lavorary zay rehetra nataony satria napetraky ny amin'Andriamanitra ny fiainany rehetra ny momba azy rehetra ary mbola izy nanoratra ny salama tantarany mihitsy ny nataony hira sy ny soratany atao amin'ny salama raha tsika mihira raha tsika manoratra ny tantara dia ny tantaram-piainantsika amen zay ihany koa ny nataony Davida nanoratra ny momba azy ny tantaram-piainany momba azy ny zavatra ny lalovany ireo mpaminan'Andriamanitra rehetra anaty Baiboly ny zavatra lalovany no tantarainy amen satria nandalo ihany koa Davida fisainana nandalo fa niezaka niala amin'izany niezaka nitady an'Andriamanitra foana ady zany no atrehintsika isan'andro amin'ny fisainana amin'ny lela amin'ny vatantsika manontolo io zany dia mila tsika zany miambina foana amin'ireo mba tsy ho tafalatsaka amin'ny faharatsiana dia mendiny fahaefatra hoe fa tsy mba toy izany ratsy fanahy fa toy ny akufa ahelin'ny rivotra izy ary noho izany ratsy fanahy dia tsy hajanona eo amin'ny fitsarana na ny mpanota eo amin'ny fiangonan'ny marina fa fantatry ny Jehova ny lalany marina fa ny lalany ratsy fanahy kosa dia makany amin'ny fahaverezana amen hitantsika amin'izay zany fa ny lalany ratsy fanahy tonga dia makaiza makany amin'ny fahaverezana tahaka ny akufa ahelin'ny rivotra raha vao ianao zany ao anatin'ireo fisainana ratsy mandeha ranofo mpaniratsira dia salany akufa ahelin'ny rivotra izy dia ny lalana makany amin'ny fahaverezana anisany ratsy fanahy amen tsy ho ao anatin'izany ane zasy ianao manomboka zao amboaro ny fiainanao manomboka zao dinio ny fiainanao hoe manao ahoana ny fahamasinako anatiny efa tonga amin'ny fahamasinana tanteraka ave ianao ny amin'ny tenanao io ny amin'ny vatanao io halleluja efa tanteraka ave tanteraka anao reo hoe fisainana madio mba tsy ho tafalatsaka amin'izay fisainana ratsy zay ianao ny tompo zany miteny atsika androany mba hanana fisainana madio tsika hiala amin'ny fisainana ratsy manomboka zao tena hoe miaza marina fa tsy mora hoao tsy mora zany fa ny fiazanao dia manampy anao ny fanahy masina manampy atsika ny fanahy masina zay zany ny amin'ny fahamasinany fisainany ratsy fanahy mba tsy handeha amin'izay fisainana zay tsika efa nazavaiko teo ny fisainana voalohany dia le fisainana olona na manao saintsainao ratsy foana ohatra izy iny dia zao izy iny zao fitiny kely dia ny faharoa ny fisainana ny harenany tany anakarena anambola anambady ny fahatelo dia ny fisainana le fisainana fahavetavetana tsy ekeny tompo ohatra hoe mahita olona anao tianao le olona tsy miaraka aminao
fa tianao fotsiny tiako ry lehilahy ry de efa saintsainao sady hoe miaraka trano nareo, miaraka mandeha miantsena nareo, tonga de efa mety saintsaina ianao zany hoe ho mpivady nareo, manao revogadra fotsiny zany ianao anatin'le izy ao. De zay zavatra zay fisainana zay zany tsy eken'Andriamanitra satria maloto zany fisainana zany. Averiko hoe afaka atsika misaina ampandroso ny tokantranontsika, ohatra inona ny zavatra tokony atao amin'ny tokantrano, ny zanaka, ny fianarany, tsy ratsy zany fa aoka zany ho basé ao amin'ny tokantrano na amin'ny fiainanao Jesosy. Amen. Fa tsy hoe iny foana ny saintsainao nefa Jesosy ivelany na Jesosy aoriana, fa sady misaintsaina andreo anao fa ataonao voalohany Jesosy. Sady manjaka ao aminao ny fahamasinana, ny fahamarinana, dia afaka misaintsaina andreo anao, afaka miray saina ianareo mivady, afaka mifampiresaka ianareo fa ahoana ary ny ampiray saina anareo, ohatra hoe ahoana zany ny ampilamina ny tokantranonareo nefa nareo tsy miray saina ohatra. Ahoana zany no atonga le fisaintsainana madio nefa ohatra nareo mivady tsy mifankahazo ohatra, miady lava ohatra, tsisy firaisan-tsaina, tsisy firesahana. De amin'izay fotoana zay tsy hanjaka ao mihitsy Jesosy. Amen. Fa mila zany nareo manana fisainana madio, manjaka ao fahamarinana, fahamasinana, de ao Jesosy amin'izay fotoana zay. De zay projet ataonareo amin'izay ne tanteraka, zay nge le izy, tanteraka amin'izay zay zavatra kasainareo satria ao Jesosy. Lavo rary izay rehetra ataonareo mitombo, tsy le ara-panahy ihany mitombo fa na ny zavatra ranofo ary. Amen. Na ny fitadiavana ataonareo, na ny asa ataonareo, zay ombina nanao exemple atsika hoe nisy taona zany teto ny teny an'izay hoe ny adivatra amin'ny tompo hoe ahoana Jesosy ny akolazy ny zanako. Za zany tsy de niasa saina loatra an'izay zavatra zay, fa izay Jesosy apetrako aminao ny amin'ny zanako, apetrako aminao ny dira satria hitra université izy. Tampotampoka tsy fantatro fitondran'ny tompo, misy olona hiantoka azy de vonona amin'ny rehetrarehetra amin'ny fianarany. Za miteny fotsiny miteny fotsiny, zay ny ataoko hoe rehefa zavatra ataonao voalohany Jesosy, izy miantoka ny fiainanao rehetra. Ny zanako sy ny asan'ny tanako izy adidiko ihany. Rehefa ianao manakina ny fiainanao amin'ny Jesosy dia ny rehetrarehetra manaraka ho azy, manaraka ho azy tompoko, manaraka ho azy. Halleluja. Tsy hoe mirehareha fa hitondrako sy ampahirezako atsika, mba ataontsika voalohany Jesosy, ataontsika voalohany tompo. Amin'ny rehetrarehetra atao voalohany Jesosy. Na hiakanjo anao atao voalohany Jesosy, na hihinana anao atao voalohany Jesosy, na hatory anao atao voalohany Jesosy. Andeha anao andeha hivoaka ohatra Jesosy, ndao fa hiaraka amiko anao andeha hivoaka, ataovy namana Jesosy, ataovy vady. Amen. Amin'izay fotoana zay lavo rary zay rehetra ataonao, lavo rary. Mifankazara izy amin'ny tsy to de hiady anao izy Joba. Reo nefa mahalala reo mpaminany teo aloha reo, zay mahatonga azy miteny. Ny fankazaranao sy firaisanao amin'ny Jesosy no atafavoaka ny fiainanao, fa tsy amin'ny olona. Mpanompon'Andriamanitra raha itsika henoitsika, fa tsy azotsika atao manakina ny fotsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Tsy azo, tsy Jesosy io. Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana, nanafaka atsika, namonjy atsika. Tsika saina misy ray aman-dreny ara-panahy tsy mandany zany aho, misy ny mpanompon'Andriamanitra mikolokolo atsika tsy mandany zany aho, fa ny fonao tandremo an Jesosy. Amen. Ny fonao omeo an Jesosy real, fa tsy any amin'ny olona. Satria ty mpanompon'Andriamanitra, satria ty pastera tena azoko anto, de ny fonao any amin'ny lasa idolanao amin'izay fotoana izay le mpanompon'Andriamanitra. Lasa Andriamanitra kelinao mitandrema tompoko. Lasa Andriamanitra kelinao. Amen. Nisy fotoana fa nanarin' Jesosy amin'izay.
mpanompon'Andriamanitra anankiray. Amen. Ny foko tena hoe niraikitra taminy. Zao tsy nahalala tamin'ny voalohany. Fa rehefa ny zavatra kely tsy haiko hoe nananarany tompo anahy tamin'izay na tonga sainana ny tenenena attention mitandremo izy amin'ny fonao. Ny fonao izy ferana dia ay. Amen. Ny fonao omeo an Jesosy. Fa raha vao ohatra io fonao omena olona, misy zavatra mikoince kely ataon'ilay olona, desi anao. Tonga dia kivy ianao, tsy afaka anao na miarina satria nahoana le fonao miraikitra any amin'ny olona. Fa raha vao ny fonao miraikitra any Jesosy, ninona zavatra iseho eo tonga dia metoraka any amin'ny Jesosy ianao satria izy no ataonao namana sy rainao. Amen. Izay le hitomboantsika amin'ny ara-panahy. Jesosy no atao hoe rainao. Aza manao rainareo ety an-tany hoy izy. Teny an'izay ny Jesosy. Tsika manana mpanompon'Andriamanitra ajaitsika. Fa ny raitsika Jesosy. Ny fotsika eo an Jesosy. Hoy Jesosy atolory ahy ny fonao izy. Anaka. Atolory ahy Jesosy ny fonao io. Io fonao io an Jesosy omeo an Jesosy. Amen. Fa ninona zavatra hitranga aminao na tonga ny fanafitohirana, na tonga ny fahatezerana, na tonga olombelona ianao mety ho tezitra, mety ho tafitohina, sekreteny kontsika. Fa vetivety afaka satria nahoana fonao any amin'ny Jesosy. Amen. Fa raha vao fonao io amin'olona ty foko ty, tsy omeko na iza na iza. An Jesosy rery ihany hoe omeko an Jesosy rery ihany ny foko. Amen. Io tia ny devoly angalarina le fonao. Teo alohanao dia miraikitra any amin'ny ray aman-dreny ohatra. Teo aloha ny fonao dia miraikitra any amin'ny vady ohatra. Tsy mandava afaka tiavintsika ny vaditsika. Alleluia. Fa ny tiavintsika voalohany indrindra Jesosy. Na ao mitokantrano tompoko hoe Jesosy ny voalohany. Vady voalohany Jesosy, deuxième vady andefimandrinao. Amen. Fa raha vao vadinao io iakinanao ihany koa, any amin'ny mika izy milaza an'izay. Ny ankonany ihany izy ny fahavalona. Na ny andefimandrinao ary izy ho fahavalonao. Alleluia. Jésus. Tenena ianao Jesosy hoe ny vadiko. Jesosy no vadiko, Jesosy no namako, Jesosy no anomezako ny foko. Amen. Amen. Hitra amin'ny Apokalipsy toko 7 tsika ny 1:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ho afainga anao tany mafy izay nananao mba tsy hisy ny satroboninahitra. Raisiko amin'ny 9 eo amin'ny anaran'i Jesosy. Raisiko manomboka amin'ny 7. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Filadelfia. Izao no lazainy izay masina, izay marina, izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davida, izay mamoa ka tsisy anidy, ary manidy ka tsy misy mamoa. Fantatro ny asanao. Indro efa nasiako varavarana mivoa eo anaty ianao ka tsy misy maharindrina azy. Fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Amen. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagogan'ny Satana izay milaza ny tena no jiosy kanjo tsy izy fa mandainga. Indro ataoko tonga iakoka eo anoloan'ny tongotrao ireo ka ho fantany fa izaho efa tianao. Amen. Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao. Izaho kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro ny fakapanahy izay efa hiatra amin'izao tontolo izao ho fizahan-toetra izay monina ambonin'ny tany. Ho afainga anao tany mafy izay nananao mba tsy hisy ny satroboninahitra. Amen.
satria tsy dia anjara antsika androany dia fa tsy haiko ny fanahy masina nanome dia zaraiko kely ihany izy hoe fantatro ny asanao indro efa nasiako varavarany voa eo anatreanao ka tsy misy marindrina azy. Fantatry ny Jesosy ny asantsika tsirairay avy ary misy varavarana mivoa eo anatreanao izy ka tsy misy marindrina azy. Rehefa Jesosy zany no manokatra ny varavaranao ny fonao dia tsisy afaka miditra fa izy ihany miditra ao. Amen. Izy ihany manjaka ao aminao. Fa manana hery kely ihany ianao izy ka mitandrina ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Ty azafady fiangonan'ny Filadelfia ty zany dia anisany nakasitrahany Tompo, nakasitrahany Jesosy. Amen. Satria nahoana nisy ny sasany tao nitandrina ny teny, nitandrina ny tenin'Andriamanitra. Io zany no io tenin'Andriamanitra ty, tenin'Andriamanitra ty io lay solika, io lay solika zay jerenantsika miandry farany. Amen. Io solika io zay nitandrina ny teniko izy ary tsy mba nandà ny anarako. Ny olona kristianina zay nitandrina ny tenin'Andriamanitra ary tsy nandà ny anaran'i Jesosy, indro izy alaiko ny sasany sinagogan'ny Satana zay milaza ny tenany jiosy kantsy izy fa mandainga indro ataoko tonga iankoka eo anoloan'ny tongotrao ireo ka ho fantany fa izao efa tianao. Zany Tompo rehefa manandratra antsika ry havana. Zany Tompo rehefa manandratra antsika. Amen. Na izay miseho fahavalontsika dia ataony mandohalika eo anoloan'ny tongotra antsika. Halleluja. Ny famalina dia an Jesosy. Ny zavatra rehetra dia Jesosy no mamaly. Fa ny anjaranao rehefa misy ny zavatra nitranga amin'ny fiainanao dia miantorany amin'ny Jesosy azy ny sisa. Amen. Azy ny sisa. Amen. Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao, izaho kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro ny fakapanahy. Satria izy nitandrina ny teniko amin'ny faharetana ianao. Le fitandremana ny tenin'Andriamanitra ty dia mila maharitra antsika, mila manana faharetana. Amen. Mifameno an'le tenin'Andriamanitra teo ngely izy hoe aoka tsy hiala eo amin'ny masontsika zany ty tenin'Andriamanitra ty, aoka ho saintsaintsika andro manalina. Zay le teny teo hoe ny vahaolana amin'io fisainantsika io dia ty tenin'Andriamanitra ty. Ary mbola veriny Jesosy eto ihany koa hoe le teny, le fankatoavanao amin'ny teny, le fitandremanao amin'ny teny io no hiaro anao. Io no ariovan'i Jesosy atsika ne. Io le hoe olona marina, ny olona masina sy marina dia mitandrina ny ty tenin'Andriamanitra ty. Amen. Dia izay olona mitandrina an'io ka miaritra, satria fitandremana ny ty teny ty ry havana, fizahan-toetra mamaivay, fizahan-toetra be dia be lalovanao. Hoy izy ianao akato tsisy afaka hiteny hoe miankato moramora fotsiny n'ity baiboly ty. Tsisy afaka hiteny an'izany. Tsy mora afaka toavana an'io. Tsy mora. Izay mahatonga ny Tompo miteny antsika tsy azontsika atao ny mitsara, tsy azontsika atao ny mijery-tsehatra amin'ny fiasan'Andriamanitra amin'ny tsirairay. Satria samy manana ny fiasan'Andriamanitra amintsika tsirairay avy eo. Halleluja. Izy no mahalala satria zanantsika. Izy ny fantany hoe nitondrako an'ity zanako anankiray ty, izao nanaovako an'ity. Jesosy ny mahalala an'izany. Hitondrako an'ity zanako anankiray ty, izao mety tit mety tsy ho zakany, ato mety hazakana. Io Andriamanitra irery ihany no mahalala fomba hitondrany atsika, fomba hitondrany atsika zanany. Amen. Fa ianao dia mankatoava ny teniny. Zay no tadiaviny. Le fankatoavana fitandremanao ny teniny amin'ny faharetana. Amin'ny faharetana. Mila maharitra ianao. Le faharetana teneneto
faharetan'ny fotoana mety eo fa le faharetana teny de le faharetan'le ady atrenao le fizahantsoetra atrenao nohony fakatoavanao ny teny. Na ohatra fotsiny tenao de ohatra fitafiana ivelany fotsiny fa tsy mora na ny fakatoavanao io. Na zay fotsiny de fa mila faharetana ianao. Mila fitandremana ianao na io fotsiny. De zay mahatonga azy miteny eto hoe izao kosa hiaro anao. Izao kosa hiaro anao ho voavonjy amy andro fakapana zay efa hiatra am'izao tontolo izao ho fizahantsoetra zay monina ambony tany. Isy fizahantsoetra mamaivay ho antsika kristiana am'izao vaninandro farany zao. Ny kristiana ijoro marina ho any an-danitra teneniko raha tena ho any an-danitra atsika. Isy fizahantsoetra mamaivay lalovantsika. Jereo fotsiny reo vakio ny tenin'Andriamanitra Baiboly io fa mamaivay ny fizahantsoetra lalovan'ireo mandalo afo. Mamaivay zany fizahantsoetra mamaivay zany afo. Raha amin'ny tontolon'ny ara-panahy teniko salany hoe zahaina toetra zany ianao amin'le fakatoavanao ny teny. Aharitra ve ianao hatramin'ny farany sa tsy aharitra? Amen. Io zany raha avy ianao zany maharitra de iny le solika. Misy tombo-kase. Hoe naharitra izy tamin'ity teny ity, niharitra izy tamin'ity fakapanahy ity, tombo-kase ray, tombo-kase roa. Isakan'izay hoe andresenao sy fikiranao am' Jesosy foana de misy tombo-kase. Halleluja. Hiatra am'izao tontolo izao fizahantsoetra zay monina ambony tany. Ho avy fainganao izy tany mafy zay nanao mba tsy hisy akany satroboninandro. Dia mila tanantsika mafy zany satria zato ny vavaka nahita satroboninahitra. De ny teny Fanahy masina hoe tany mafy zay nanao mba tsy hisy akany satroboninahitra. Dikan'izay zany tsika mila samy miazona ny satroboninahitra atsika. Azony mafy ny satroboninahitra zay nomeny Jesosy ianao. Zay efa nampahalalany ianao, zay efa nampahafantariny ianao, zay efa nitondrany ianao, tany mafy. Ary mieza mitandrina ny teniny. Satria io nampiala ny zanak'Israely amin'Andriamanitra foana nampiodina an'ireo ny tsy fitandremana ny didin'Andriamanitra. Didin'Andriamanitra dia tenin'Andriamanitra ity. Halleluja. Ka tany mafy io teniny io tandremo. Satria io mahasarotiny an' Jesosy. Fa na ininona ny ady atrenao zany fizahantsoetra noho ny fitandremanao ny teniny, miantora any am' Jesosy fa izy ny tompoteny farany. Izy ny tompoteny farany amin'ny fiainanao sy ny amin'io fankatoavanao ny teny. Hoe Jesosy tsy vitako ty, ahoana ny ataoko? Jesosy tsy tratrany tsy vitanieriko ty vonjeo aho. Amen. Tsisy ilaza atsika iteny fa tena hoe vitantsika daholo fankatoavana an'io Baiboly io. Tsy misy. Na mpanompon'Andriamanitra mbola miady samy miady ny ainy ho any an-danitra. Samy miady eny atsika io. Samy miady ny fanahintsika ho any an-danitra. Amen. Ka tokony tsika zany ifampitondram-bavaka, ifampahery fa tsy ifankahala na ifanenjika. Amen. Ifampahery amin'ny asan'Andriamanitra. Satria tsika samy ho any an-danitra. Olona ho any an-danitra dia mila mifampivavaka, mifampahery. Raha misy kivy, misy satria tsy hitovy daholo ny heriny fiasan'ny fanahy masina amin'ny tsirairay. Mety misy mbola misy le malemy finoana ahoana ny tenin'Andriamanitra. Dia entina ambavaka izy, daritina izy ao Jesosy tsikelikely. Amen.
Halleluia. Zay zany teny Jesosy amintsika androany. Tany mafy ny anananao. Tany mafy fitandremanao amin'ny teny io satria io satroboninahitranao. Izy fizahan-toetra mamavesa amin'ny lalovantsika io. Efa manomboka an'izany tsika io. Efa manomboka. Ho an'izay vonona ho any an-danitra. Fa ny virjina adala tokoa dia tsy mieritreritra an'izany. Ny virjina adala dia mandeha routine fotsiny. Fa ny virjina endry mahatsapa tsara izy hoe ity zavatra ataoko ity. Ohatra zao resiko ohatra hoe ity zavatra ataoko ity tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra. Ity zavatra ataoko ity tsy araka ny tenin'Andriamanitra. Inona ny ataoko Jesosy eo? Mety efa tafalatsaka ohatra ianao. Jesosy ao vonjeo ahoana ny ataoko mba tsy andeha amin'ity lalana ty aho. Afao ao Jesosy. Ny virjina endry zany mi-comprendre direct dia miatoraka any amin'ny Jesosy. Dia Jesosy amin'izay miaro anao araka ny teny eto hoe hiaro anao ho voavonjy amin'ny andron'ny fakapanahy. Satria be dia be ny fakapanahy alefan'ny Satana. Fakapanahy piège be dia be no hivoaka. Fakapanahy be dia be ny esprit de séduction. Ny fanahiny ahoana moa ilazako le séduction tsy haiko loatra manazava le séduction amin'ny teny gasy le fanahiny zay prospérité misaotra fanahy masina. Le zavatra maderadera ety zany andavoan'ny kristiana io ady atretsika kristiana farany koa io. Satria ny esprit de séduction miandro farany tena amirapiratra zany tena hoe zavatra hoe be dia be ny zavatra mivoaka malaza sy ny sisa. Miazakazaka manaraka an'izay daholo ny olona. Amen. Io le fakapanahy be dia be malavo ny tanora kristiana. Mila manana esprit de discernement. Esprit de discernement. Mila mitandrina ianao zany hoe fakapanahy halatsaka aty. Satria io ataon'ny Satana be dia be amin'ny tanora zany. Amen. Ka raha tsy miambina ianao dia ho tafalatsaka. Izay nahatonga Jesosy eto hoe Jesosy zany noho ny fitandremanao ny teniny dia hiaro anao izy. Noho ny fitandremanao ny teniny dia Jesosy miaro. Eo zany le fizahan-toetra, tsy haiko nazotsika na zanakana. Eo le fizahan-toetra tsy maintsy hatrehinao. Fa noho ny ianao miantso an' Jesosy, noho ny ianao mitady an' Jesosy, noho ny ianao miantoraka any amin'ny Jesosy dia izy amin'izay zany miaro anao. Zany hoe mamily ianao tsy tafalatsaka tanteraka. Amen. Amin'le fandrika izay ataon'ny Satana. Dia io zany no dernier fizahan-toetra lazilovan'ny kristiana. Alohan'ny akarana any an-danitra izy fizahan-toetra be dia be samy mandalo an'io tsirairay avy. Izay rehetra mbola hoe hatratra ny fiavian'i Jesosy. Ny tsy hatratra moa zany dia efa mody mandry aloha. Fa izay rehetra mbola miandry, mbola eto zany amin'ny hatratra le zavatra mety hoe ngirifiry, le grande tribulation tsy hatratratsika. Fa alohan'ny grande tribulation misy tribulation lalovan'ny kristiana ihany koa. Amen. Io zany le fizahan-toetra amaivay lalovantsika kristiana. Ka tany mafy zany satroboninahitranao. Ianao le makatony teny zany, io satroboninahitranao le teny tandrovanao sy tandremanao. Tany mafy zany le satroboninahitranao. Aza miovaova, aza mivadibadika. Amen. Mila feno tenin'Andriamanitra avelo koa amin'ny famaranana. Maranko le tenin'Andriamanitra rehetrarehetra tao. Ny baziny rehetrarehetra izay voalaza tao zany dia vakio tenin'Andriamanitra zany.
mila atsika mamaky tenin'Andriamanitra ty, mila mitsakotsako mihinana an'ity tenin'Andriamanitra ty zasy ianao. Amen. Na amin'ny resaka hoe fitandremana ny teny teo, na ny resaka fisaintsainana ny fanahintsika teo, ny fisaintsainantsika teo, dia mila mamaky tenin'Andriamanitra ianao. Ataonao ahoana zany hitandremanao ny tenin'i Jesosy nefa tsy fantatrinao na ny Baiboly ary, tsy fantatrinao na ny zavatra teneniny ary. Amen. Tsy fantatrinao ny zavatra teneniny ary, ahoana zany no hitandremanao azy nefa ny Baiboly tsy hainao. Manomboka izao ianao manaova programa avero tany aloha Fanahy Masina efa niteny foana amin'ny resaka vavaka, manaova programa, tsy haiko averin'ny Fanahy Masina foana, manaova programa. Misy amintsika zany tsy mandamina programa mihitsika, manaova programa na adiny ray adiny roa farafaratsiny adiny telo, alamino ho an'i Jesosy. Omeny Jesosy 24 heures ianao, 24 heures ataonao inona fotsiny 24 heures. Alléluia. 24 heures ataonao inona fotsiny. Laninao fotsiny miasa dia amin'ny tokantrano dia ambikambiny fotsiny Jesosy, fa manaova programa to miverimberina le teny mety mitsika amitsika takin' Jesosy anao an'izay programa zay. Mananana fotoana ianao, aza be torimaso fotsiny amin'izao, aza be torimaso tsony amin'izao. Alléluia. Alaminy programa adiny ray mamaky Baiboly, adiny ray amin'ny vavaka, fa mahavita adiny roa ianao. Vavaka etsy an-danina, tenin'Andriamanitra etsy an-danina, satria ty tenin'Andriamanitra ty no handehananao rehefa avy eo riorinao, tsy afaka hiteny tsony tsika na ny anaran'i Jesosy ary. Tsika zany mety ampitsaiko après 2 ans, après 3 ans, tsy afaka intsony na hitondra Baiboly. Tahaka tamin'ny androny Rasalama. Amen. Iafina ny ampiasan'ny Baiboly, jereo le film any Chine fa reny efa manambara ny zavatra. Anjo aza mieritreritra tsika fa any amin'ny firenena Chine ihany ohatry zany, fa aneran-tany eo. Alléluia. Izay rehetra tratra mamaky Baiboly dia tena kapon'izy ireo pijaliana ny Baiboly alaindry zareo. Tsy azo vakiana, tsy akena mihitsy mamaky Baiboly. Dian'izao mamakia Baiboly mba ho hainao ty tenin'Andriamanitra ty, mba ho fantatrao inona ny azo atao, inona tsy azo atao. Aza miandry ny pastera, aza miandry ny anina, fa ianao mamakia dia diniro. Ohatra fotsiny hoe inona ny lazainao Matthieu 4:4 zao. Na tsy hainao ny tokony sy andininy, misy manko manao tsenjery tokony sy andininy, tsy ho haintsika tokony sy andininy eo. Fa le votoatin'ny teny mila hainao, votoatin'le teny mila mandaitra ao anatinao, le votoatin'le teny mila miatra ao anatinao, ka amin'izay fotoana izay tonga ny tafika, tonga ny zava-misy dia fa hainao le tenin'Andriamanitra na tsy hamaky Baiboly ianao. Alléluia. Iteny zany Fanahy Masina amintsika, tsika zanak'Andriamanitra tsy mamaky Baiboly, miandry pastera, miandry amin'ny groupe vao zay mamaky Baiboly. Mamakia Baiboly na ianao ao an-tranonao ao, mivavaha aza mitsahatra, mivavaha. Alléluia. Isy ny taona tsy hisy tsony internet, tsy hisy tsony en live ohatry zao, tsy hisy tsony io ho tadidinareo zany, tsy hisy tsony en live ohatry zao. Amen. Tsy hisy tsony fa ny antikristy ny antikristy no anjaka, fampianarany ny prospérité no anjaka, fa ny fampianarany fahamasina, ny fahamarina dia anomboka ho fasena izy ireo. Na io Baiboly hitantsika io, aza miankina amin'ny Baiboly amin'ny telefona. Alléluia. Fa Baiboly taratasy, Baiboly ho vakinao, hoentinao afaka asitrisitrikinao iny rehefa anao any fotoana zay tonga zay andro zay. Alléluia. Amen. Zay zany tenin'Andriamanitra anjarantsika androany, sorantsika ny tompo. Amen.
Ny vavaka antsika aloha isaotra ny tompo amin'ny tenin'Andriamanitra voaraintsika teo dia avotsika hiditra amin'ny combat spirituel dia vavaka ihany koa raha misy tsy salama marary. Amen. Raha ny tsara indrindra ny an-danitra misaotranao lehibe indrindra ny amin'ny teninao tompo izay nozarainao teto nomenao anay. Saotra Jesosy eo fa mananatra ianao, mananatra anay foana ianao Jesosy satria tianao izay zanakao, tianao izay hiomana Jesosy eo amin'ny fiavianao, hiomana alohan'ny avianao satria ianao ny teny ho avy ny andro mahory. Ianao ny teny fa alohan'ny andro hiavian'i Jehovah izy ianao dia andro mahory, andro mahory. Jesosy ataovy hiomana foana izay, hiomana amin'ny fiavianao, andamina ny fiainanay tsirairay avy, andamina izay Jesosy ny fiainanay satria tsy fantatraina ny orana ny fotoana hiavianao, tsy fantatraina ny orana ny fotoana hialana amin'ity tany ity Jesosy. Halleluja. Saotra Jesosy, saotra Jesosy. Ataovy paka toy ny teninao izay Jesosy. Mivavahitsika mangataka amin'ny tompo mba hakatoy ny teniny zasy ianao, mba hakatoy ny teniny hatramin'ny farany, tsy hivadika amin'ny teniny zasy ianao. Mivavahitsika, mivavaha amin'ny Jesosy tsika mba tsy hivadika amin'ny teniny, hiazona an'io teniny io mandra-piaviny, mandra-pialantsika amin'ity tany ity Jesosy. Tano Jesosy eo, tano Jesosy tsy hiala amin'ny teninao, hiazona ny teninao Jesosy eo, fa ianao ny teny fa izay maharitra hatramin'ny farany novonjena, mba haritra izay ny fizahan-toetra lalovanay noho ny fitandremana ny teninao Jesosy. Tano Jesosy eo fa tsy mahatana anao, tano Jesosy eo fa tsy mahatana anao Tata. Jesosy eo ataovy hakatoy ny teninao izay Jesosy, ho pakatoy ny teny izay fa tsy hopiainy fotsiny ihany, ho pakatoy ny teny fa tsy hopiainy fotsiny ihany Jesosy eo. Ataovy ho pakatoy ny teny izay Jesosy. Jesosy malala, maro aminay mbola voageja, maro aminay mbola voafatotra, mbola voafatotra ny vola, voafatotra ny fijangajangana, voafatotra zay Jesosy eo ny amin'ny fosafosa, ny amin'ny fisainana ratsy, ny amin'ny fiteny ratsy Jesosy eo. Afao izay, afao Jesosy eo satria tsy tianao izany, tsy ekenao izany Jesosy eo. Raha zanakao izay dia tokony hadio fiteny, raha zanakao izay dia tokony hadio fisainana, raha zanakao izay dia tokony hadio fo Jesosy eo. Mitaky ianao ny fahamasinana anatiny, mitaky ianao ny fahamasinana anatiny aminay zanakao, aminay zanakao hitandrina ny teninao, hamaka ny teninao Jesosy eo. Tano izay fa tsy mahatana anao, tano izay Jesosy eo tsy hiala, tsy hiala amin'ny teninao, hiazona an'io teninao io Jesosy eo. Maro ny tsy mahavaky tsony ny teninao, maro ny tsy mahavaky ny teninao Jesosy eo. Maro ny tsy mahavita mamaky ny teninao, miandry tolorana fotsiny, miandry tolorana fotsiny Jesosy eo, tsy mamaky ny teninao akory Jesosy malala. Mifony izay Jesosy eo fa miandry izay omena fotsiny, fa tsy mahavita mivavaka, tsy mahavita mamaky teny, tsy mahavita mamindinika ny teninao. Mifony izay Jesosy eo, mifony karika basikira.
taraina mitandrina ny teninao Jesosy. Mbola maro no miliba tsy mahafeno tena ny Jesosy. Tsy mahafeno tena Jesosy ny vavaka. Tsy mahafeno tena ny fadiana. Tsy mahafeno tena Jesosy koria masika maskira makani koskira mastikira Spirit makani ngoni makero skira mas Hikir mustikir makatikir mastikir masikir nikan mastikir maskir azul bafo izay Jesosy. Azul bafo izay tsy ala aminao Jesosy. Azaka ny fizantetra maivay amin'ny tany ity azul izay Jesosy. Akany amin'iza izay Jesosy. Tsy fantatray Jesosy. Tsy fantatray ny alana amin'ity tany ity. Tsy fantatray ny havianao Jesosy. Nefa izay mbola miliba. Nefa izay tsy manao sakrifisy akory Jesosy. Tsisy mahafoy ny tena ny sakrifisy. Tsisy mahafoy ny tena ny Jesosy. Na mamaky teny ary. Na mivavaka aza. Tsy misy. Misy tompo. Tsy misy. Tsy misy. Mahafoy tena ho an'i Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Miankina amin'ny olona. Miankina amin'ny olona. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra voaozona izay rehetra matoky olona. Voaozona izay rehetra matoky olona. Voaozona izay matoky olona. Jésus. Naraka hira anankiray tsika. Maro amintsika tsy mahavita mamaky Baiboly. Maro amintsika tsy mamaky Baiboly izy ny fanahy masina. Miandro tolorana fotsiny. Maro amintsika tsy mahavita mivavaka. Manomboka izao amboary ny programanao. Amboary ny fiainanao. Amboary ny fiainanao. Fomba manao ahoana na masinan'i Jesosy atsika zany. Raha tsy mahavita atsika na mifadiana, tsy mahavita atsika mivavaka, tsy mahavita mamaky ten'Andriamanitra. Olona manao ahoana zany ho any an-danitra zany. Mandeha raha nofo be izy ny fanahy masina mandeha. Et toi, Mina, fais-nous facour. Si fatou kiku change não tá mafia Jesus please we twitch now cafe he fique chamina tá mafia
Mengatam Jesus yang mengenal anak programanau haleluya anak programanau haleluya Fanfava katika unatanzea ino fanfava katika unatanzea nifune nawa mila mifune nawa tekuna nifune no tewa ni aminy tsy fahavitanao ny mivavaka ny mamaky tenin'Andriamanitra tsarovy ry havana fa fahotana eo anatren'Andriamanitra za fahotana raha vao tsika tsy mamaky baiboly fahotana raha vao tsika tsy mivavaka akoatra ny vavaka fiarahana mivavaka ianao samy rery mila mivavaka amen mila mamaky baiboly haleluya ho any an-danitra atsika nefa tsy mamaky baiboly amen ho any an-danitra nefa tsy mahavita mivavaka miandry fotsiny ohatra raisiko ohatra hoe miandry fotsiny tsika zany hoe fiarahana mivavaka vao hivavaka tsy any mikonty eo anatren'Andriamanitra dia anao rery zay no jereny Jesosy anao rery mivavaka haleluya zany manelingelana tsy ahavitako mivavaka dia izaho miasa zay na misy zavatra kely ataoko fa ratsy zay dia eo mivavaka eo foana satroka ary tsy hiala eo
Alleluia. Atakalontsika zavatra hafa Jesosy. Atakalontsika vola. Atakalontsika arena. Atakalontsika zavatra ny tany. Malahelo ny fanahy masina. Maro amintsika mandeha fotsiny amin'ny fahazarana. Mandeha fotsiny amin'izao ara-nofo. Fa ny fanahintsika tsy fantatsika efa misaraka amin'Andriamanitra. Ny fanahintsika lavitra n'Andriamanitra. Tsarovo ny Jaona 4:4. Fa ny tena mpivavaka izy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Fanahy. Alleluia. Ataontsika ahoana andresin'ny fakapana, andresan'ny Satana. Inona zany no ataon'i Jesosy? Tsisy azon'i Jesosy ataony. Raha vao tsika mandeha ara-nofo, na tsika ny tenantsika mandeha aloha. Izay mahatonga Jesosy miverimberina hoe mivavaha mitokana, mamaky ten'Andriamanitra mitokana. Dia amin'izay manomboka hiasa ny fanahy masina. Amen. Ilaina le fiaraha-mivavaka, afaka miara-mivavaka atsika, afaka mihaino fampianarana ianao, fa amboaro ny programanao alamino. Alamino. Oviana zany tsika vao matitra ara-panahy. Oviana zany vao matitra ara-panahy ianao. Iandro oviana, iandro le andro mahory. Efa anatin'izany tsika. Iandro le fotoana tsisy fotoana intsony iarana mivavaka. Ikatona nena io fiangonana io. Ikatona na io fiangonana io, tsisy fiangonana ivavahana intsony. Iandro zany ianao, iandro an'izay vao zay hivavaka, vao zay hitokana tara. Dia an'izao ianao no mandamina ny fiainanao. Dia an'izao ianao miara-an'izay ny fiainanao. Hanadiovan'i Jesosy ianao. Mba rehetrerety fotsiny hanamasinina ny natiny ivelany fanahy. Mbola ao ny fanahy ihany koa. Fahamasina ny velany tsy vitanao. Ny anatiny ianao ahoana zany. Mbola ao koa fanahy. Dia amin'ny fotoana manao ahoana zany Jesosy hiasa. Izao le fotoana raraotanao hiasan'i Jesosy. Amen. Izao le nararaotanao. Amin'ny fiarahana amin'ny be sy ny maro mivavaka io tsy miasa Jesosy fa le anao mitokana mihitsy no iresahany. Angataka ny afon'ny fanahy masina atsika. Angatao ny afon'ny fanahy masina ameno anao. Afon'ny fanahy masina amin'ny lohanao, ny amin'ny lelanao. Angatao mba ho ambrasé ny fanahy masina ianao ny afony. Ahafahanao androka ny asan'ny devoly rehetra sy ny asan'ny maizina rehetra. Fanahy masina midina ny afonao. Fanahy masina midina ny afonao. Afonao fanahy masina hidina eto. Afonao fanahy masina hidina eto. Afonao fanahy masina hidina eto. Midina ny afonao fanahy masina menao anay. Afon'ny fanahy masina amin'ny lohako. Afon'ny fanahy masina amin'ny lelako. Afon'ny fanahy masina amin'ny tanako. Afon'ny fanahy masina amin'ny tongotro.
afonao fanahy masina, afonao hidina eto amin'izao trano zao, afonao andrakotra amin'izao trano zao, afonao andrakotra amin'izao video zao. Fanahy masina midina ny afonao, fanahy masina midina ny afonao, aoka ny afonao midina. Afonao fanahy masina internet, afonao fanahy masina meno anay, afonao fanahy masina hidina meno anay, afonao fanahy masina hidina meno anay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina hidina, midina fanahy masina hidina, midina fanahy masina anatrika anay, midina fanahy masina, afonao fanahy masina hidina bosekarababo. Yafonao fanahy masina anatrika anay, yafonao fanahy masina hidina, yafonao fanahy masina anatrika ny zanakao tsirairay avy, zay rehetra mbola tsy nandray ny afony batisany fanahy masina, ataovy batisa Jesosy eo, ataovy batisa ny afonao, ataovy batisa ny afonao Jesosy eo, zay rehetra mbola tsy nandray ny afony batisany fanahy masina. Ok, anao angataka amin'ny Jesosy, mangata amin'ny Jesosy ianao ny afony karama. Afony fanahy masina, afony fanahy masina midina, angatao, mangata amin'ny Jesosy ianao, ataony batisa amin'ny afo, ataony batisa amin'ny afo. Alleluia. Afonao fanahy masina hidineko, afonao fanahy masina riabaskera. Afonao fanahy masina hidineko, afonao fanahy masina hidineko, afonao fanahy masina hidina anatrika anay tsirairay avy. Fenoy ny afony fanahinao masina ny trano misy anay, fenoy ny afony fanahinao masina ny tranonay Jesosy eo, zao trano zao Jesosy eo, ny afonao hidina, ny afonao hidina. Hadia baskera babababababa. Yafonao fenoy ny afony fanahy masina ny toerana misy anao, fenoy ny afony fanahy masina ny toerana misy anao. Arga bask, yafonao fanahy masina midina, yafonao fanahy masina midina, yafonao fanahy masina midina, yafonao fanahy masina hidina meno anay, yafonao fanahy masina hidina meno anay. Ameno anay tsirairay avy, ameno anay tsirairay avy. Alleluia. Batisa amin'ny afo Jesosy, zay rehetra mbola tsy nataonao batisa Jesosy, zay rehetra mangeta eta Jesosy atao batisa amin'ny afo, zay rehetra mangeta eta Jesosy atao batisa amin'ny afonao, ny afonao amangy amin'izao ora sy fotoana izao, ny afonao amangy amin'izao ora sy fotoana izao. Lay afo mandoro, lay afo mandraba, lay afo mandrodana, mandroda ny asan'ny devo sy firoka rehetra. Alleluia, alleluia. Alleluia. Jesus. Amin'izao fotoana izao tsika midroka ny asan'ny famisaviana. Alleluia. Fanahy famisaviana rehetra. Alleluia. Amen. Vakitsika ny salamo. Salamo fa 440 mitondrantsika ny combat spirituel, fatokinan'Andriamanitra fiarovana mafy. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika. Halleluja.
mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany no tsy atahorantsika na dia ho levo na aza ny tany, na mifindra ho any anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravoara aza ny onjany, ka miorooro ny tendrombohitra noho ny fisafoakany. Haleluya. Misy ony koa ny sampany dia mampifaly ny tanan'Andriamanitra, fonenana masina avo indrindra. Andriamanitra no eo afovoany ka tsy mba hietsika izy. Andriamanitra no amonjy azy rehefa madiva ho maraina ny andro. Ny tabataba ny firenena samihafa, ny kotrakotrana ny fanjakana maro, nanonona ny feony izy ka niempo ny tany. Andriamanitra tompony maro no momba antsika. Haleluya. Andriamanitra i Jakoba no fiarovana avo antsika. Avy jereo ny asan'ny tompo, zay mahatonga faharavana ity an-tany, mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy, manapaka ny tsipoka sy manito ny lefina izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo mitsahara. Ka koa fantatrareo fa izaho no Andriamanitra. Haleluya. Isandratra amin'ny firenena samihafa aho, isandratra amin'ny tany aho. Ny tompo Andriamanitra ny maro no momba antsika. Andriamanitra i Jakoba no aro antsika. Amen, amen. Andriamanitra mahery no aro sy ero antsika. Andriamanitra i Jakoba. Andriamanitra i Jakoba dia Andriamanitra Israely. Amen. Izy no iaro antsika androany manoloana ny fahavalontsika. Izy no ampandresa antsika manoloana ny fahavalontsika. Haleluya. Ninina ny tafika ataon'izy ireo, ninina ny flesy rehetra alefan'izy ireo, ny zana-tsipika rehetra alefan'izy ireo. Amen. Androantsika amen, amerina ny flesy rehetra alefan'izy ireo. Haleluya. Ianao zay tsy afaka mivavaka io, ianao zay tsy afaka mamaky tenin'Andriamanitra io, tsarovy fa le Fanahy ratsy no misakana anao. Ny asan'ny famisaviana zay teneniko zany dia misakana anao tsy hivavaka, misakana anao tsy hamaky tenin'Andriamanitra. Amen. Misakana anao tsy handroso ara-panahy, misakana anao tsy handeha amin'ny fahamasinana, satria izy ireo tsy afaka mibebaka intsony. Ny teneniko tsy afaka mibebaka zavatra ny anjely zay nalavo sy ilay devoly zay nalavo Lucifera dia tsy manana anjara intsony ao an-danitra ao, tsy afaka mibebaka intsony. Amen. Dia noho izany no mahatezitra n'izy ireo ka mandefa fahavalo maro ampiasainy sakana antsika tsy afatsika hiakatra any an-danitra ihany koa. Haleluya. Androany Jesosy miteny antsika fa izy no fiarovana lehibe, izy no fiarovana aro antsika. Haleluya. Ka ninina sakasakana ataony amin'ny fiainanao, sakasakana ampandroso ny ara-panahinao, ny voalohany indrindra dia ny ampandroso ny ara-panahintsika. Amen. Tsy hainao kombanao dia ny hoe amin'izay izao lasa miliardera. Tsy izay tompoko nanaovantsika komba eto. Ny komba ataontsika eto dia hidirantsika ny lanitra. Amen. Ny hidirantsika amin'ny lanitra. Sakasakana tonga anao tsy handroso ara-panahy, sakasakana tonga anao tsy handroso ara-panahy, zany no roantsika eto, zany no sakanantsika ny fiasan'izy ireo. Amen. Haleluya. Atsangano ny sabatra, atsangano ny sabatra satria nomeny Jesosy hery sy fahefana ianao, nomena hery sy fahefana anao nitsaka ny mainka sy ny menarana, nomena hery ianao nitsaka ny mainka sy ny menarana. Haleluya. Fahavalo efa resy io, fahavalo efa resy, efa resin'i Jesosy teo miazo fijalikera vasika. Jesus, efa resin'i Jesosy teo miazo fijaliana. Amen. Omaly zao raha nitory omaly tsy afaka omaly nitory teo messagère. Amen. Nitory momba ny masturbation. Haleluya. Nitory momba ny fijangajangana,
satria maro ny mbola ao anatin'ny fitsangatsangana na ny ankonatsika ao anatin'izany ny zanatsika ao anatin'izany tsy maintsy ambaratsika ny marina tsy maintsy toritsika ny marina halleluia mba havovonjy ny fanany ireo zanatsika sezy mba havovonjy ny fanany ireo zanatsika amen raha tsy toritsika ireo izy anao mpahalalanizy ireo jerenao ny facebookn'izy ireo miaraka amin'ny lehilahy miaraka amin'ny vehivavy hoaiza ny zanatsika hoaiza raha tsy mitoritsika manambara amin'izy ireny rehefa nitory atao messagera halleluia ny arivan'iny na nafoka le devoly amen na nafoka le devoliny devoliny masturbation inona nanafina satria za le nitory tsy tiny satria isakana amonjy mifanandro zaza mbola tsy mahalala be dia be ny tanora tsy mahalala tompoko be dia be ny tanora mampalahelo tanora voafandrika ny satana zaza vao misondra efa sipa misondra sipa izany mampalalanizy ireo izy no nitona ny fanan'izy ireo amen halleluia ka amin'izao fotoana izao tsika androka aloha tsika ny fanahy ny famisaviana dorantsika miafo ny fanahy masina efa nangataka ny afo ny fanahy masina tsika teo halleluia amen efa nangataka tsika ny afo ny fanahy masina efa nifona tsika tao ny bebaka raha ianao mbola tsy nifona mifona aloha ianao vao zay manao combat spirituel fa raha tsy nifona ianao tsy mety mifona aloha raha vao ianao vao niditra taraka tsy nifona teo ambolohany satria za efa nifona teo ambolohany satria raha ianao ndeha ianao combat hiady amin'le devoly nefa ianao tsy nifona izy ianao ary tsy nibebaka amen halleluia jesosy malalo zay dia efa nomenao ny hery sy ny fahefana jesosy eo andavony ny asany devoly sy ny firongany rehetra androany ny asany devoly sy ny firongany rehetra zay jesosy eo dia androka ny fanahy ny famisaviana rehetra ny asany famisaviana rehetra jesosy eo dia efa doranay amin'ny afonao doranay amin'ny afonao jesosy eo halleluia ny afony fanahy masina mandorana ireo ny afony fanahy masina mandorana ireo na izanaiza ny toerana misy anareo na izanaiza ny toerana misy anareo ny izaniza ny ampiasainareo dia efa dorako amin'ny afony fanahy masina afony fanahy masina mandoro afony fanahy masina mandoro na izany toerana misy anareo na avy any village na amin'izao quartier zao jesosy malalo ny hery ny afonao ny hery ny sabatrao lay sabatrao mandoro lay sabatrao misy hery sy fahefana no andoroko sy anapahako ny herin'izy ireo andoroko ny asan'izy ireo jesosy eo ny avion rehetra ampiasain'izy ireo doroko amin'ny afonao jesosy eo lay afo ny fanahy masina lay afo mandoro ny asan'ny devoly rehetra mandoro ny asan'ny famisaviana rehetra na viaiza ny toerana misy azy na tsy fantatro na ny fantatro jesosy eo doro amin'ny afonao jesosy eo ny afonao mandoro ny asan'izy ireo ny afonao mandoro ny asan'izy ireo ny filesy rehetra alefan'izy ireo ny sakasaka nataon'izy ireo ny torimaso alefan'izy ireo raha vako amin'ny anaran'i jesosy kristy tovenina amin'ny Nazareta fahatezerana rehetra alefan'izy ireo ny fahatezerana rehetra alefan'izy ireo doroko amin'ny afonao jesosy eo ianao le mpiady maherinay jesosy eo ianao le fiarovana mahero anay jesosy manalo doroko amin'ny afonao ny asan'izy ireo doroko amin'ny afonao jesosy eo na izanaiza ivorian'izy ireo jesosy eo ny réunion rehetra ataon'izy ireo jesosy eo amin'izao alina izao ny afony fanahinao masina ny afony fanahinao masina ny afony fanahinao masina les triple feux de Saint-Esprit les triple feux de Saint-Esprit les détruisent leurs œuvres les détruisent leurs œuvres mandoro ny asan'izy ireo mandoro fironganentan'izy ireo na izanaiza ivorian'izy ireo amin'izao fotoana izao jesosy na izanaiza ny toerana ivorian'izy ireo amin'izao fotoana izao jesosy doroko amin'ny ranao doroko amin'ny afonao jesosy ny toerana rehetra ivorian'izy ireo hiampangahan'izy ireo jesosy ny taratasy hoentin'izy ireo doroko
rano, tutto come rano, tutto come rano, tutto come rano, tutto come rano, Gesù so carias. Ranze sos mandur, ranze sos mandur, ranze sos mandur, mandur nyasa nisro, mandur frungareta nisro, rano Gesù so mandur, mandur Gesù nisa Gesù tunga nafka Gesù msawale so, nisa itunda Sambatra nafka, nisa Gesù so, deva duro come rano, duro come nyafno Gesù malaro, ni sacrifice leto manisro, ni tarataso manisro, deva duro come nyafno, duro come rano, lei ran Gesù che tu penna sarita, mantor nyasanero, mantoro frungareta nisro, naisa Gesù misenisro, ni tuera ni furia nisro Gesù yo, na vena village, na vena quartier, na vena pays, ni rano Gesù yo mantor, ni rano Gesù yo mantor, nyasan fam sa vina letam so quartier so, ni rano Gesù yo, ni rano Gesù yo mantor, ni fifrina leto umani sekari. Fifurina reto manjro andava Gesù Ravaka minha nara Jesus que tu fez na feira ni us reto tu não isro Ravaka minha nara Jesus que tu fez bariaba seca rababa raba seca rababa rieba seca rababa nyafno Jesus mandou nyafno Jesus mandou nyafno Jesus mandou nyafno Jesus mandrava Ravaka minha nara Jesus que tu fez na feira Afkareta tonario, programa reta tonario. Levatisha bina mne nara Jesus Cristo fena verzarita. Tia nana no fire fana, tia nana no fire fana mne nara Jesus. Rava nisana, rava nara Jesus. Hallelujah. Lei piat maier ni Israeli. Lei piat maier ni Israeli. Kera baskera baba. Lei piat maier na nyat wanai. Mandrava nyasa na reta. Drava nyasa na roreta baba. Hallelujah. Rava kom nara Jesus. Aba kom nara Jesus. Rava nara Jesus Cristo fena vesareta. I fiara reta besainaro. Nya fiara reta besainaro nyana. Na. Hallelujah. Amen, Jesus. Amen, rano Jesus mandur, rano Jesus mandur, rano mandur Jesus mandur, Jesus sereta meteta nafka Jesus so alezo, sereta meteta nafka Jesus so alezo, Jesus nisa san Jesus nyafno andur, nyafno antrava, nyafno antudra, nyafno programa eto man zero rapid Jesus devara vakom nenara no Jesus que tu fena venasarita, rava nenara Jesus. Hallelujah. Amen. Tsarufa eno mi vavaka manao combat spirituel, tsarufa mandrava ny asa zay ataon'izy ireo. Kirosika bakatatata. Misy programme ataon'izy ireo amizao alina satria isan-kalina izy ireo tompoko dia mivory. Isan-kalina izy ireo dia manao programme nafika anao. Zany ny asan'ny mpamosavy. Hallelujah. Ianao atory amin'ny 20 izy ireo manomboka amin'ny ainga mandeha manafika, ianao mieritra matory dia ataon'izy ireo zay tiany atao amin'ny fiainanao. Zay mahatonga sasany matory mifoha avezy dia marary be ny lohany, matory mifoha avezy marary ny vatany manontolo satria nataon'izy ireo ina le filazana azy ireny le hoe ataony apandoline le fananao nge entin'izy ireo le fananao entin'izy ireo dia anaovany zay tiany atao. Indrindra ny olona tsy manan'Andriamanitra dia lanaovin'izy ireo. Fa ianao kristiana zamanay, amen, fantan'izy ireo ianao fa kristiana misy étoile, fantan'izy ireo ianao kristiana fa misy hery ao anatinao, misy fahazavana ao anatinao. Io no tian'izy ireo hoe sorona.
io no toin'izy ireo alaina. Amen. Ny anaranao mety efa voasoratra any, ny anaranao mety efa any amin'izy ireo. Amen. Dia izy ireo manao programa na fiainanao na lavitra ary izy ireo, na any amin'ny toerana misy an'izy ireo dia afaka manafika anao. Amen. Na mivory izy ireo amin'ny toerana anankiray, ny anaranao fotsiny entiny dia fahitany ny mombanao, anapotehany ny fiainanao. Zay mahatonga tsy maintsy manao combat spirituel, tsy maintsy mandroaka devoly. Satria amin'ny vaninandro faran'izao ny devoly dia tena misokatra ny varavaran'ny fiainantsika. Misy ny devoly à personne, misy ny démon personne. Metsika tsy malala miaraka amintsika misy devoly. Ianao mila vonina mandrakariva, mila vonina mandrakariva ianao. Halleluja. Indray mandeha zao nentin-tsay tsy fantatro fa hitako ireo mpamosavy ireo en réunion. Tsy haiko aiza ny toerana, amin'ny toerana anankiray zany ao, tonga nentin'ny tompon-tany ao mahita an'izy ireo maro, izy ireo milahatra amin'ny toerana anankiray. Dia teo koa za aminao mahita an'ilay izy. Misy olona ataondry zareo sacrifice. Eo zareo samy mitsangana daholo maro fa tsy arako be dia be zany ireo. Dia misy olona anankiray ery ohatrany voafatotra ilay olona, dia sady ny vozony mifatotra ihany koa. Ilay olona hitako zany dia ilay fanan'ilay olona zany entin'izy ireo. Amen. Tsy ilay vatabenao ty no entin'izy ireo, ty ianao fa mandeha tsy izay, fa ilay fananao, ianao ne rehefa matory ilay fananao mandeha. Dia raha tsy arovanao amin'ny rano Jesosy, raha tsy ianao miady, dia izy ireo no mamono anao, izy ireo no miataky anao. Fa raha ianao voalohany mitsangana manao combat spirituel, mitsangana mandroaka ny devoly, dia malemy izy ireo. Amen. Lainga le fiteny tany amintsika, tany amintsika, tany Madagasikara hoe asina voanjobory, asina inona dia malemy. Ny anaran'i Jesosy rery ihany no marava ny asan'ny maizina rehetra. Amen. Dia rehefa nahita an'ilay lehilahy hitako hoe lehilahy angamba sa vehivavy tsy dia arako fira, fa hitako ilay olona mifatotra ny vatany dia ilay vozony mifatotra ihany koa. Dia avy eo zao ny sitaka tsikelikely ny ala, tsy haiko zareo maro be mivory izy ireo. Amen. Dray mandeha koa efa nanafa zavatra tantarako tsy zavatra marina ny tontolo ara-panahy, ary io rehefa ianao mihamatotra ara-panahy ambaran'i Jesosy ianao, ary tsy maintsy lalovanao, tsy maintsy satria ataonao ahoana izara amin'ny olona raha zavatra tsy lalovanao. Amen. Indray mandeha zavatra tenako zany hitako mihitsy. Mandeha mihazakazaka, hitako misy vehivavy tsy hitako ny anilany ato, fa ilay vehivavy hitako vehivavy anankiray mitana zavatra izy tsy haiko hazo. Dia za mandeha, dia ilay tongotro no anipazany zavatra, ilay tongotro. Asan'ny famisaviana daholo zany asan'ny maizina. Dia tsy afaka mandeha amin'ilay tongotro, dia atsipiny ilay zavatra. Nasehon'ny tompo anazy zany misy olona manafika amin'ny tongotro. Izay ny mahatsara antsika mifandray amin'i Jesosy, ambaran'i Jesosy ny zavatra izy, ny zavatra ho avy, ny zavatra hitranga aminao. Halleluja. Izay manambara hoe Jesosy, rehefa ianao zany miditra amin'ny fahamasinana tanteraka, Jesosy manambara anao ilay olona miataky anao, manambara anao ilay devoly miataky anao, dia efa fantatrinao mialoha ilay izy. Ambaran'i Jesosy anao mialoha. Ny foataitra ao avy any tonga dia nanao délivrance amin'ny combat spirituel, tonga dia nanao combat spirituel. Tamin'izay ny tongotro ny vonto. Ilay tongotro ny vonto zany no
izy ireo mandefa flesy. Io na lavitra tsy fantatrao izy misy an'izy ireo dia afaka manao zavatra aminao izy. Amen. Surtout tsika kristiana. Indray mandeha ihany koa tsy fantatro koa io fa hitako matahaka anao koa izy ireo mitondra fanjaitra. Fanjaitra na trobotrobony amin'ny vatako. Enoko mihitsy le izy maharaly. Le zavatra zany ampandalovon'i Jesosy anao mihitsy tsapanao. Alalanao mitandrina. Ahafahanao mitandrina melehanao. Sy ahafahanao miprident amin'ny fiainanao. Halleluja. Zany asan'ny famisaviana zany. Enoko dia niantsony anaran'i Jesosy. Zareo mitribotriboka ny miantsony anaran'i Jesosy. Avy eo afanako na tsiaro. Hitsanganao nanao délivrance, nanao combat spirituel. Nandroaka nandrava le asan'ny maizina. Amen. Ianao zany tsy maintsy vehivavy combattant sy lehilahy combattant. Vehivavy combattante sy lehilahy combattant. Alléluia. Fa tsy vehivavy be torimaso na lehilahy be torimaso. Ataonao ahoana andravany devoly zany? Ataonao ahoana androdrany asan'ny maizina? Io tsy vitany un jour. Tsy vitany un jour. Un jour fotsiny ana. Efa manafika anao izy raha vao tsy mivavaka ianao. Alléluia. Zay lazaiko anareo nitory aho ny momba an'le fitsangatsangana sy sisa tany amin'ny FB tamin'ny messagère. Niarivan'izy ireo nafika. Amen. Satria tsy mahafaly an'izy ireo le fanahy. Le fanahintsika ne voafatotra. Dia rehefa maheno an'le tenintsika zany dia miasa fanahy masina dia mety anova olona ny teny iny satria ny tenin'Andriamanitra dia afo manova. Amen. Nisy fotoana koa efa nitondran'i Jesosy tany amin'ny helo 5 minutes ou 5 secondes. Mai. Mai neny amin'ny helo mai. Tsy anjara tsy tokony isy atsika kristiana mihitsy. Amen. Nifady anna un jour tamin'izay tsy nihinana. Zaho pipetrana mivavaka tonga dia tsy mahatsiaro aho. Tonga dia ny fanako any amin'ny helo. May ny vatako manontolo miendakendaka. Miendakendaka ny vatako ny hoditro miendakendaka. Tady olona mamonjy ava tsisy olona mamonjy anao. Iza namonjy anao? Iza namonjy anao? Tady vonjy aho dia ny vatako malemy. Tsisy hery anao. Tsy taka ity nofontsika ty no mampahery atsika. Fa ty nofontsika ty nefa hovovoka. Fa ny fanahintsika maha-olona atsika. Io fanahintsika nefa rehefa tsy karakara atsika dia ho any amin'ny helotsika. Ho any nefa rahatsika.
mitandrina na za zany raha tsy mitandrina zany sana saika misy 5 secondes za tany fa mamaivay zany mamaivay za tsy nahita ninino fa le vatako miendaka no afo manodidina afo amen tsy haiko ny atona miteny fanahy masina zany halleluia mitady mamonjy ny vatako tanako mitady hamatra tsisy hamaharanao zany ohatr'izay zany aho nandalo ohatran'izay natiafo 5 minutes 5 secondes avy eo fanako na tsiaro antsonaran'i Jesosy taiza to halleluia kaza miblagy amin'ny fiainanao aza manao atsirambina ny ara-pananao amen mety mora amintsika mandraina izy mora amintsika meno azy fa nenina ho izy tsy alova orena amen amin'izao fotoana izao tsika androka antsika ny fanahy rehetra any anatin'ny rano ny fanahy zazavavin-drano ny fanahy Isabelle ny fanahy ny Reine de la Côte ny fanahy ny Reine des Toilettes avy any anaty rano daholo zany zay manjaka miditra manafoka amin'ny toilettentsika amen avantsika amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana ianao raha ao amin'ny anaran'i Jesosy ao amin'ny tokantranonao amin'ny toerana misy anao halleluia izao hoe tsy anjakanareo intsony ny fanahy Sirany Dezo ny fanahy Isabella Jésus amen Jesosy malala meo hery izay Jesosy andravana ny asany maizina rehetra ny asany devoly rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ny fanahy Isabella ny fanahy Reine de la Côte Sirany Dezo Jesosy o etsy Jesosy o dia napaka ny asany izy reo andoro ny asany izy reo Jesosy amin'ny rano le rano mahery tongafo Jesosy lay rano mahery tongafo Jesosy lay rano mahery Jesosy andorona ny asany devo sy fironga rehetra Jesosy ny asany fanahy zazavavin-drano ny fanahy Isabella Jesosy izay rehetra omany izy reo any anatin'ny rano Jesosy ny fabrication taony izy reo Jesosy toroko amin'ny rano toroko amin'ny rano toroko amin'ny rano Jesosy ny fabrication akanjo toroko amin'ny rano Jesosy ny izina rehetra ampiasainy izy reo Jesosy amin'ny makiazy toroko amin'ny rano Jesosy ny izina rehetra ampiasainy izy reo ny restaurant rehetra fikarakarana sakafo ataony izy reo Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy toroko amin'ny afinao ny afinao mandoro Jesosy ny zavatra rehetra ampiasainy izy reo ny zavatra rehetra ataony izy reo any anatin'ny rano Jesosy malalo izay entiny izy reo ety ambony tany Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tofena avy Nazareta ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tofena avy Nazareta torana amin'ny afinao lay afinao mandoro lay afinao mandrava lay afinao Jesosy andoro ny fanahy zazavavin-drano rehetra andoro ny fanahy Isabella rehetra ny afo ny fanahy masina mandoranao ny afo ny fanahy masina mandoranao roako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tofena avy Nazareta any andavakirielo any anjara toerana misy anareo rava ny asanareo rehetra rava ny fironganetanareo rehetra ravana amin'ny anaran'i Jesosy rava ny asanareo rava ny fironganetanareo ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fanahy Reine des Toilettes
reine de la kota. Ravana dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Mandoro ny asana rehetra. Miala ao amin'ny toaletiko. Miala ao amin'ny toalety ianareo tsy manan-kely. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra. Manamboatra sakafo maloto rehetra. Dorako amin'ny rano Jesosy. Dorako amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Avako dorako amin'ny rano Jesosy. Zay rehetra ampiasainareo avy any anatin'ny rano. Zay rehetra ampiasainareo avy anaty rano. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Any anatin'ny rano. Ny usine rehetra ampiasainareo. Zay fabrication taonareo. Dorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandrava. Rano Jesosy mandoro. Rava sekariava. Halleluja. Rava ny asanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Zay ohatra ho irainareo andavo anay. Zay rehetra olona iranareo andavo anay dia efa dorako amin'ny rano ao Jesosy ao. Rano ao mandrava Jesosy ao. Rano ao mandrava Jesosy ao. Ny olona rehetra ampiasainy izy ireo Jesosy andavo anay. Ny olona rehetra ampiasainy izy ireo Jesosy ampivery-dalanay. Dorana amin'ny rano ao Jesosy ao. Aoka ny rano ao mandoro. Aoka ny rano ao andrava. Aoka ianao Jesosy hitratsetra. Andravarava. Androdana ny plan rehetra omany izy ireo Jesosy ao. Andoro. Andrava Jesosy ao. Andrava ny asan'izy ireo. Ny programa rehetra ataon'izy ireo Jesosy ao. Ny écran rehetra mijery amin'izao fotoana izao. Ny écran rehetra mijery amin'izao fotoana izao. Ny écran rehetra mijery amin'izao fotoana izao. Dorako amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Ny plan rehetra taonareo. Ny plan rehetra taonareo amin'ny anaran'i Jesosy. Andrava ny ara-panako. Andrava ny ara-panako dia efa dorako amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro anareo. Rano Jesosy mandrava ny asanareo. Mandrava miforonga ny entanareo rehetra. Any andavaky ny entso manan-kera. Tsy manan-kera amin'ny anaran'i Jesosy. Ny video rehetra mijery amin'izao fotoana izao. Ny caméra, ny satellite rehetra ampiasainareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Avako amin'ny anaran'i Jesosy. Dorako amin'ny rano Jesosy. Dorako tapatabaka amin'ny rano Jesosy. Tapatabaka amin'ny rano Jesosy Kristy tovenina avy Nazareta. Sesy. Halleluja. Halleluja. Sesy. Amen, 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 amen. Halleluja. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy andrava ny fanahy manambady. Halleluja. Ny fanahy manambady. Amen. Zay rehetra tafiny fanahy manambady. Amen. Zay rehetra raha misy amintsika tafiny fanahy manambady rehefa matory misy olona manao firaisana amintsika. Na rehefa matory ianao mahatsapa misy olona manao firaisana aminao dia roa amin'ny anaran'i Jesosy. Dia raha ianao zany ao anatin'izay dia mitsangana ianao mitenena hoe zaho hoe tempolo ny fanahy masina. Zaho tempolo ny fanahy masina. Tsy anananareo fahefana tsony fa an Jesosy. Raha ianao voafatotra aza menatra, misy menatra tsy sahy miteny. Ianao ihany mamitaka ny tenanao rehefa ianao tsy miteny. Raha ianao tafiny manambady fanahy manambady, tsaroa fa tsy ahitan'i Jesosy mihitsy ianao. Halleluja. Satria ny fanahinao no maloto. Dia raha ao anatin'izay ianao dia mangatà ianao, mitenena ianao, mila délivrance ianao, manantona mpanompon'Andriamanitra. Satria ny fanahy tsy natao atory iaraka amintsika ny fanahy. Izy ireo misy ange dessus. Misy ny ange dessus, misy ny devoly, misy ny mpamosavy. Reny zany maka endrika fanahy manambady. Amen. Ka ianao tempolo ny fanahy masina, ianao nanolo tena ho an Jesosy, ianao kristiana nefa tafiny fanahy manambady tsy normal. Raha antsika zao afaka avy ny vavaka eto dia avy ianao manofy fanahy manambady. Hainao zao avy ny vavaka nefa avy ianao manofana tsy normal zany satria raha ianao avy ny vavaka zany feno ny herin'Andriamanitra.
dikan'izay mbola misy zavatra anazy ao. Amen. Makay ianao taratasy, makay ianao taratasy dia raiso le taratasy. Amen. Dia tenena ianao hoe divorce aminao hoe zaho androany, divorce amin'ny fanahy manambady manomboka androany. Tsy anareo tsony zaho fa divorce aminareo, tsy tafitafianareo tsony fa efa nanolo tena ho an' Jesosy. Raha ianao mbola tsy nanolo tena ho an' Jesosy dia miteneny hoe manolo tena an' Jesosy amin'ity androandroany ity. Anolo tena ho an' Jesosy amin'ity androandroany ity. Zaho hoe efa nandray Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainako. Dia mitaraina ianao amin'i Jesosy, mitenena amin'i Jesosy, Jesosy zaho zanakao, vonjeo ny fanahiko Jesosy ao. Dikan'izay ny fanahinao mbola voafatotra. Matoy izy mbola manafoka anao. Vakitsika Apokalipsy 12 dia milaza izy eto andiny 7. Amen. Io zany anaovantsika ny délivrance amin'ny fanahy manambady, anaovantsika combat spirituel amin'ny fanahy manambady. Amen. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjely niady tamin'ilay dragona. Ary ilay dragona mba mianjeliny kosa dia niady nefa tsy naharesy, sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony any an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela izay atao hoe devoly Satana, izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia nahare feo mahery tany an-danitra ao nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahintsika, dia ilay miapanga azy eo anatren'Andriamanitsika andro aman'alina. Ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany mifarily lanitra sy ianareo izay monina ho aminy, loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny andro. Amen. Hitantsika eto fa rehefa nazera ilay Satana, satria izy ireo zany mbola niakatra midina an-danitra izay tian-tany. Fa rehefa Jesosy maty teo amin'ny hazofijaliana, Nosifera tsy nalala hoe Jesosy ho tonga zanak'ondry eny, ho tonga zanak'ondry Jesosy, izy ho solon'ilay atao hoe anavotra zany ny olona rehefa manota dia manantona Jesosy. Ka Nosifera tsy afaka anantona Jesosy hibebaka. Arytsika ilay izy, Nosifera tsy afaka, izy ireo zany Nosifera sy ilay anjely, na dia mibebaka izy ireo tsy ahazo famelan-keloka intsony. Fa rehefa Jesosy maty teo amin'ny hazofijaliana dia iny ilay fanavotana antsika, dia itsika olombelona manatombony satria tsika afaka mibebaka noho ny amin'ny rano Jesosy. Kanefa tsaroa fa kely sisa dia tapitra ny andron'ny fahasoavana. Amen. Kely sisa dia tapitra ny andron'ny fahasoavana. Hipetraka mampanjaka azy Jesosy, izay firy taona tanina 2000 ans mahery no nanomboana Jesosy tao amin'ny hazofijaliana, dia ny andron'ny fahasoavana. Fa ho tapitra zany tompoko, dia hiditra mampanjaka azy Jesosy, dia izy tsara izao tontolo izao, ho tonga amin'ny voninahitry andravany tany ary apakatra ny fiangonana. Dia amin'izay fotoana izay tsisy tsony hiakatra ny fiangonana ety amin'izay ilay fijaliana tapitra ny andron'ny fahasoavana. Amin'izay fotoana izay izao ilay andron'ny fahasoavana izao, tsika ilay mbola afaka mibebaka manantona Jesosy. Fa amin'ny grande tribulation tsy andron'ny fahasoavana intsony, fa jugement de Dieu. Alléluia. Ka rehefa tsy afaka niakatra ho any an-danitra ilay Satana, menarana sy ireo anjely niady tamin'ny Mikaela, Alléluia, resy izy ireo noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Alléluia. Mahery ny rano Jesosy, dia jereo tsara noho ny amin'ny rano Jesosy sy ny filazana ny anaran'i Jesosy. Dia rehefa izy ireo tezitra nidina izy ety ambony
tany amin'izay satria tsy afaka makany an-danitra ntsony izy ireo tsisy plasany izy ireo amin'izay no ny fahatezerany dia itsika ety ambony tany amin'izay no atao amitahany anaovan'izay rehetrarehetra mba tsy ho tafiditra any an-danitra fitany mba tsy ho tafiditra any an-danitra loza ho an'ny tany sy ny ranomasina io le fanahy norahintsika teo dia le fanahy zazavavin-drano Isabelle reine des toilettes reine de la côte reine de la côte dia resaka boucle d'oreille sy ny sisa io dia ao ihany koa anatin'ny rano ao misy ihany koa usine izay amboaran-jareo lamody isan-karazany voaka ny kiraro tsy izy rehetra zany fa misy tena avy any anaty rano mihitsy fabrikeny zany misy ihany koa ny restaurant misy école misy école miétudier andro aman'alina reo agent de diable reo agent de diable hitantsika franc-maçon ao illimité occultisme mandeha makany izy ireo maka pouvoir maka izy ampianarina ahoana ny andavona olona ahoana no zona kristiana ahoana misy mihitsy mampianatra reo ange de Dieu ao mampianatra izy halleluja dia zay zany izy ireo rehefa tsy nanatoerana tsony izy ireo an-danitra naka place izy ireo amin'ny première ciel deuxième ciel misy trône izy ireo ao koa satana misy trône ny ao satria ny andriamanitra antsika dia ny amin'ny troisième ciel dia ny ety ambony tany ny royaume ny diable dia amin'ny deuxième ciel première ciel anankiray ny faharoa ety ambony tany dia izy le agent ampiasainy rehetrarehetra mpamosavy sy ny sisa reo ny agent de diable reo dia ny fahatelo any anatin'ny ranomasina reo royaume ny satana alleluia zay ny teniny eto hoe loza ho an-tany sy ny ranomasina satria izy ireo nidina ny anatin'ny ranomasina dia reo le sirène des eaux dia le anjely nalavy ny araka aminy misy amin'izy ireo mipetraka any anatin'ny rano dia reny manao reine any anatin'ny rano misy reine de la côte misy reine de toilette misy reine tsy fantatro be dia be izy ireo misy ihany koa ny reine du ciel dia io le ampiasainy zareo le masimari misy reine koa io dia le fanahiny tonga ny fitafateny azandro ny anjely ny araka nylavony satana misy reine koa ny ao dia ianao miadory amin'ny stady tsy io tompoko ny vavahantsika fa Jesosy reriana raha ao anatin'izany ianao dia miala satria tsika tsy natao hivavaka amin'ny sary vongana tsy natao hivavaka amin'ny masy Maria fa hivavaka amin'ny Jesosy reriana Maria dia renin'i Jesosy aranofo izy tany taiza azy fa tsy hivavahana fa Andriamanitra no naniraka ny zananay domana dia Jesosy niditra tao amin'ny Maria dia ny fanahy masina namolavola azy jereo tsara fa Jesosy teo amin'ny azy fijaliana raha nitomany Maria dia mbola niteny Jesosy hoe raha vehivavy tsy niteny mihitsy izy hoe mama dia raha nampitombo ilay rano ihany koa izy nampisy ilay rano ho tonga divay dia niteny ihany koa izy raha vehivavy fa tsy niteny mama amen satria izy Andriamanitra izy Jesosy zista nametrahana ny Jesosy ho tonga ety ambony tany Maria nipetrahany satria Maria vehivavy natahotra an'Andriamanitra satria Maria olona tia an'Andriamanitra tia vavaka amen lasa lava le izy fa tiako atongavana eto zany dia le andravana le fanahy manambady le fanahy manambady dia rava amin'ny herin'ny rano Jesosy io amen satria izy ireo efa resy teo amin'ny hazo fijaliana ka na izy ange de Dieu na izy démon na izy mpamosavy na izy nizaniza manafika anao miarina ka manambady ianao dia raha vao amin'ny rano Jesosy satria ny rano Jesosy naharesany izy ireo ka tsy ahafahan'izy ireo miakatra any an-danitra intsony tsy ahafahan'izy ireo nanana fahefana ny rano Jesosy to rano Jesosy dia mahery alleluia kanefa kosa
raha milalao fahotana ianao na hiantso ny rano Jesosy dia tsy efikasy. Amen. Fa mila ianao mandeha mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ahafahany rano Jesosy anakery aminao raha te ho any an-danitra ianao. Alleluia. Amin'izao fotoana izao tsika raisitsika ny taratasy. Amen. Raiso ny taratasinao. Raiso ny taratasinao zao. Zao hoe manomboka zao divorce aminao, miteneny ianao hoe divorce aminao manomboka zao. Teneny le fanahy aman'Andriamanitra satria izy ireo maheno. Heno izay rehetra teneninao satria izy ireo fanahy. Fanahy izy ireo. Raiso ny taratasinao mitenena manomboka zao hoe zaho tsy hananareo fahefana intsony. Nefa kosa ianao mila mandray fanapahan-kevitra tsy hilalao fahotana. Amen. Satria zava-poana nataonao eto raha ohatra ka ianao anao nefa avy eo anao miverina mijangajanga dia zava-poana ny anaovanao délivrance, anaova combat spirituel eto. Alléluia. Est-ce que tu taratasy ty? Izy hoe manomboka zao divorce aminao. Divorce. Manomboka zao hoe za tsy hananareo fahefana intsony satria tempolon'ny fanahy masina. Tempolon'ny fanahy masina. Ny tenenao hoe ny ange déchu, ny démon, ny fanahy mifamosavina, izay rehetra tonga nafika isakariva, tonga manafika tonga manao firaisana amiko dia amin'ity androandroany ty hoe vita ny momba isanao. Ny zanaka rehetra izay nataony tamin'ny alalanao satria izy ireo rehefa manao firaisana dia misy zaza ateraka ny avy aminao. Ka ny zaza rehetra izay nateraka nareo, nateraka ny avy aminao dia amin'ity androandroany ty hoe dia hodorako amin'ny afon'ny fanahy masina satria afon'ny fanahy masina dia Jesosy, afo mandoro. Amen. Amin'ity androandroany ty Jesosy eto anatrehanao, eto anatrehany anjelinao Jesosy, eto anatrehany lanitra sy ny tany Jesosy, dia manao divorce amin'ny fanahy manambady tsy hanafika intsony satria za dia tempolon'ny fanahinao masina, za dia zanakao Jesosy, za dia manao divorce, ataovy divorce. Ary ny asan'ny maizina izay taon'izy ireo ay amin'ny alina hoe dia efa ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy tovena avy Nazareta. Ny zaza rehetra naterakanao avy amiko dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena avy Nazareta. Torako amin'ny rano Jesosy, torako amin'ny rano Jesosy, torako amin'ny rano Jesosy. Tsy manakely, tsy manampahefana, tsy manampahefana amin'ny fiainako intsony ianao. Any andavaky ny elo ianao. Raha ohatra ianao ka manana briquet, doranao amin'ny afo mihitsy. Atao fihetsika mihitsy ilay izy, doro amin'ny afo. Jesosy malalo, izay rehetra nataonay teo Jesosy malalo, ianao dia mahita, ny anjelinao dia eto. Ka Jesosy ny teny rehetra ny tenenay teto dia ho amafisinao Jesosy satria zanakao zay Jesosy. Ny fanahy manambady izay manafika anay dia efa tapaka zany amin'ity androandroany ity. Ny bague de mariage rehetra ny foron'izy ireo, ny robe de mariage namboarin'izy ireo, naiza naovan'izy ireo mariage tamiko na tamin'izay rehetra eto Jesosy manatrika eto ka ao anatin'izany dia efa atoro amin'ny afonao Jesosy, toro amin'ny afon'ny fanahinao masina, afon'ny fanahinao masina mandoro, afon'ny fanahinao masina mandoro, ka tsy anaketsy anampahefana aminay intsony Jesosy. Ny tafika rehetra taon'izy ireo Jesosy tsy ho hitan'izy ireo intsony izay amin'ity androandroany ity, fa ny rano dia manodidina anay Jesosy, ny rano dia manodidina anay Jesosy, ny rano dia manodidina anay Jesosy. Alléluia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika androka ihany koa tsika ny fanahy rehetra maka endrika biby.
dragona, ny bibilava, ny alika, ny saka. Ao anatin'izany izay fantatrao biby, ianao mahita ohatra manofy, ianao mahita biby manenjika anao. Amen. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Satria izany rehetrarehetra zany fiasan'ny Satana daholo. Dia mandeha nivavaka olona anankiray zao. Vehivavy anankiray zany nananao olana izy. Tsy tadidiko tamin'inona nga le olana ny seho tamin'izay fotoana izay. Tsy tadidiko aretina angamba na ohatra izay. Dia rehefa nivavaka zay nanao combat spirituel amina. Dia nanao nivavaka ho azy sady nandroka devoly. Dia nahita vehivavy anankiray mainty, manao kanjo mainty izy. Dia misy saka be dehibe miaraka aminy. Ohatran'ny resaka trano angamba, raha tsy diso aho. Resaka problème trano. Resaka problème trano. Le trano ohatran'ny tsy mety vita na tsy mety inona, tsy tadidiko efa ela be. Hitako le vehivavy miaraka amin'ny saka. Izy ireo zany le fana satria le mpamosavy miaraka amin'ny saka fatatsika. Miaraka amin'ny saka izy ireny, misy ihany koa miaraka amin'ny alika. Misy ihany koa miaraka amin'ny bibilava. Arakaraka ny pacte izay ataony. Dia hitako miaraka amin'ny saka be dehibe izy, be dehibe le saka. Anenjika. Amen. Ka rehefa ianao zany manofy an'ireny, dia tsaroa fa le fanahy ratsy na izy maka endrika biby anafika anao. Dia ny loza amin'ny zavatra ataon'izy ireny zany misakana le zavatra ny fiainanao tsy anjarinjary. Lasa le fiainanao misy blocage. Ao le fiainana ara-panahy, ao ihany koa fiainana ara-nofo. Satria ny zavatra rehetra amin'ny ara-nofo io dia efa préparerana miara-panahy. Zavatra efa voamanjaro miara-panahy. Dia raha ohatra ka ianao tsy mitsangana mivavaka, dia tanteraka le izy miara-nofo. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika ndroka zany fanahy rehetra maka endrika biby, ny alika, ny saka, zay fantatrao, zay hitanao amin'ny nofy. Ianao malala hoe inona ny hitanao amin'ny nofy. Ny tortue dia manambara hoe fanahy fahatarana, satria miadana rehefa mandeha. Ny saona, saboketra dia raha tsy diso zay momba ny saboketra dia fitiavam-bola. Le fanahy ny fitiavam-bola zany mamatotra anao. Misy antony aby daholo ireo amin'ny ara-panahy. Misy ihany koa nisy anankiray tsy tadidiko. Ny saka efa noteneniko teo rehefa misavina, ny alika impudicité, fitsangajangana. Alleluia. Misy ihany koa ny aomby, misy ihany koa ny liona. Hafa ny liona amin'ny hoe Jesosy liona ihany koa izy, fa misy ihany koa liona ampiasan'ny Satana. Alleluia. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Ny fahefana dia efa nomenao anay Jesosy ao. Ny hery izay efa nomenao anay Jesosy ao. Ianao dia anteny ao amin'ny marika toko 1:12 izao famantarana zao nanaraka izay mino. Androka deminy amin'ny anarako izy. Hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy. Enina dia sotro zava-mahafaty dia tsy hampaninina azy izany. Ametra tanana marary izy dia ho sitrana reny. Izany ny teninao Jesosy malalo. Ka raisinay ny hery sy ny fahefana Jesosy. Andravana ny asany devoly rehetra maka endrika biby Jesosy. Maka endrika alika, maka endrika saka, maka endrika saona, maka endrika tortue, maka endrika bibilava, maka endrika dragona, maka endrika boa amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompena avy Nazareta. Tsy ambina tsy
manan-kery, zay rehetra makaendrika biby, zay rehetra makaendrika biby, ny asan'ny maiza, ny asan'ny fava, ny asan'ny satana rehetra dia efa toroko amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao mantoro, ny ranao mandrava, ny ranao mandrodana, ny ranao mantoro, ny ranao mantoro ny asan'izy ireo Jesosy. Ny incantation taon'izy ireo Jesosy, amin'ny incantation taon'izy ireo amin'izao alina izao Jesosy, ampiasain'izy ireo ny biby Jesosy, anafika anay dia efa torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao. Ny ranao Jesosy mantoro, ny ranao Jesosy mandrava, ny herinao Jesosy, herinao mahery Jesosy, ianao ilay tompony Yesu ny fahefana Jesosy, anapatapaka, anongotra Jesosy, ny asan'ny maiza, ny asan'ny devil rehetra Jesosy, zay makaendrika biby ka manafika anay, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'an'i Jesosy, torana amin'an'i Jesosy, rava ny asan'ny fanahy mitondra famosavina, ny fanahy saka, ny fanahy alika, ny fanahy dragona, ny fanahy bibilava, roko amin'ny anaran'i Jesosy, roko amin'ny anaran'i Jesosy, roko amin'ny anaran'i Jesosy, itsaiko amin'ny anaran'i Jesosy, itsaiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mantoro, manapatapaka ny lohanareo ny sabatra maherinao Jesosy, manapatapaka ny lohan'ny dragona, manapatapaka ny lohan'ny bibilava, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, avako amin'ny anaran'i Jesosy, any andavaky ny elo, any andavaky ny misy anareo, efa rava ny asanareo, efa rava ny asanareo, tsy manan-kery aminay intsony anareo, ianao rehefa resy tamin'ny lalan'ilay hery ny rano zanak'ondry, tamin'ny lalan'ny hery ny rano zanak'ondry, rava ny asanareo, rava ny fongalitanareo, any andavaky ny elo, any andavaky ny elo, ka zay programa omaninareo efa torany amin'ny ranao Jesosy. Halleluja, halleluja, misaotra Jesosy. Amen, amen, amen. Mampatsiahy fanahy masina. Halleluja. Androdanantsika ny asany fanahy rehetra, ny sakrifisy ataony occultisme, franc-maçonnerie, ny sakrifisy ataony franc-maçonnerie, occultisme, satria izy ireo manao sakrifisy olona be dia be. Halleluja. Raha ianao anatin'izany dia mibeba, raha ianao nanao pacte tamin'ny devoly dia mibeba, nanao pacte tamin'ny satana. Amen. Jesosy tsy tonga hiantsony marina izy ireo mpanota hibebaka, tsy hoe eto hiady amin'izy ireo tsika, fa le fanahy ao anatiny, lay devoly ao anatiny no roatsika. Halleluja. Fa Jesosy dia tian'izy ireo no vonjena ihany koa, tian'izy ireo no vonjena ihany koa. Amen. Jesosy malalo niafinao lay mahery, niafinao mahery Jesosy, niafinao mahery Jesosy, andoro andrava Jesosy malalo, niasany occultisme, sakrifisy ataon'izy ireo, na mitondra ny anaranay, mitondra ny mombamombanay rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, mitondra ny mombambany ankohonako, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, avako amin'ny anaran'i Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandrava, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy tovenina avy Nazareta, ny herinareo rehetra, rava amin'ny rano zanak'ondry, rava amin'ny rano zanak'ondry, ny sakrifisy ataonareo, ny sakrifisy olona ataonareo dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandrava, na iza toerana misy anareo, ninina incantation taonareo amin'izao alina izao, amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina avy Nazareta, ny fitaratra rehetra jerenareo anay dia efa toroko amin'ny rano Jesosy, toroko amin'ny rano Jesosy, mandrava ny asanareo, ny sarika rehetra ataonareo, ny fiantsonareo ny maty, ny fiantsonareo maty dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina avy Nazareta, ny fanahy fahafatesana rehetra ampiasainareo, torana amin'ny rano Jesosy, ny sakrifisy ataonareo, ny anaranao entinareo, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, ny ranao Jesosy mandoro ny taratasy entin'izy ireo, mandoro ny taratasy entin'izy ireo, ny fiantson'izy ireo ny maty, eny amin'ny fasan'izy ireo miantso ny fanahy fahafatesana, efa toroko amin'ny rano Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny teny rehetra tenen'izy ireo, ny ozona rehetra tenen'izy ireo, avako amin'ny anaran'i Jesosy, avako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny fanahy fahafatesana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny sakrifisy olona ataonareo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, kera baseka rayababa, yeka baseka rayababa. Halleluja. Halleluja, rava ny asanareo, rava fangaritanareo, toroko amin'ny rano Jesosy, zay rehetra ao anatin'izany
vazaha Jesosy ny herinao Jesosy ny herin'ny avo andravarava ny sakrifisy ataonareo ny katasy ataonareo eny ambony ranomasina ny katasy ataonareo eny amin'ny fasana avako amin'ny anaran'i Jesosy sans effet annulé zay programanareo ataonareo amin'ity andro androany ity ataonareo rapito rava amin'ny rano Jesosy rava amin'ny afo ny fanahy masina rava amin'ny rano Jesosy rano Jesosy mandrava rano Jesosy mandrava ny asanareo mandrava ny tendre lokony vavanareo rehetra avako amin'ny anaran'i Jesosy ny flesy rehetra lefanareo zanatsipika rehetra lefanareo avana amin'ny anaran'i Jesosy avana amin'ny anaran'i Jesosy avana amin'ny anaran'i Jesosy avana amin'ny anaran'i Jesosy. Hallelujah. Misaotra fanahy masina Jésus. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika misy ty salamo misy ao anatin'ny aretina. Hallelujah. Jesosy anasitrana. Amen. Ny fanahy rehetra mitondra aretina amin'ny fiainanao mety amin'ny alalan'ny sakafo mety amin'ny alalan'ny aretina azo enta amin'ny olona. Amen. Fa Jesosy anasitrana anao amin'ity andro androany ity. Jesosy anasitrana anao. Amen. Rainay tsara indrindra nay Jesosy Kristy tompo maty ny solo anay ianao Jesosy ilay mpanasitrana ianao nitondra ny aretina rehetra ny diakapoka ny entinao Jesosy ao 7:30 dia ho fanasitranana anay Jesosy ao ka nizaniza ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao Jesosy ao nizaniza ao anatin'ny tsy fahasalamana Jesosy ao dia ho sitrananao Jesosy ao ho vanginao Jesosy ao vangio Jesosy amin'ity alina ity vangio zay rehetra tsy salama Jesosy ao sitran zay tsy salama Jesosy ao raha misy tsy salama e Jesosy ianao ny anasitrana ianao ny anala ny aretina rehetra aoka ny anaranao ny sandratra Jesosy ao raha misy ny tsy salama ho sitranao raha misy ao anatin'ny aretina ho sitranao ny aretina mitaiza na rehetra Jesosy dia faravanao ny aretina mitaiza rehetra dia fofananao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina vy Nazareta ny ran Jesosy anafona ny aretina rehetra ny aretina alefan'ny Satana ny aretina avy amin'ny sakafo ny aretina avy amin'ny olona ny aretina firon'ny Satana rehetra eny amin'ny rivotra eny miavakavaka avako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina vy Nazareta tsy manakery aminay tsirairay avy tsy manakery amin'ny ankonanay izaniza tsy salama amin'izao fotoana izao Jesosy ao ny aretina kansera diabeta ny aretina rehetra mitaiza rehetra Jesosy ao dia fanako amin'ny anaranao Jesosy karabaskera avako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina vy Nazareta ny aretina rehetra manaintaina amin'izao fotoana izao na aretin-doha zany na areti-bavony zany na areti-masy zany na areti-nina dia faravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina vy Nazareta ny afana ny afinao Jesosy ao andrava ny aretina amin'izao fotoana izao andrava ny aretina amin'izao fotoana izao andrava ny aretina rehetra firon'ny Satana ravana amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao ao anatin'ny tenan'i Jesosy ao matsiaro reraka matsiaro vizaka efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava ny aretina rehetra rava ny aretina rehetra ny aretina mitaiza rehetra ny aretin'ny kansera rehetra ny aretin'ny diabeta rehetra ny aretim-bavony rehetra keravaseka ny aretin-doha miverimberina rehetra ny aretin-doha miverimberina rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy raha misy tsy salama amin'izao fotoana izao ny aretin-doha hofanan'i Jesosy ny arety manaintaina hofanan'i Jesosy ny aretina mitongotra ny tanana rehetra avana amin'ny anaran'i Jesosy kerika baskera rabaskera ny herin'ny ran Jesosy aseto ny herin'ny ran Jesosy aseto ny herin'ny ran Jesosy aseto ny herin'ny ran Jesosy anasitrana ny salama rehetra anasitrana ny salama rehetra ao anatin'ny fanaintainana ao anatin'ny rofirofy ravana amin'ny anaran'i Jesosy avana amin'ny anaran'i Jesosy kerobaskera Jesosy anasitrana Jesosy anafaka Jesosy anala ny fanaintainana rehetra ny herinao Jesosy ao ny herin'ny afinao ny herin'ny afinao ny herin'ny afinao ny herin'ny afinao ny anaranao dia manasitrana ny anaranao dia manasitrana ny anaranao dia manasitrana. Haleluya haleluya
zay tsy tonga eto Jesosy ka tsy salama amin'izao fotoana izao. Ianao ny anasitrana Dada. Sitrano Jesosy. Sitrano Jesosy. Zay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao, na any amin'ny hôpitaly na any an-trano, zay rehetra tsy miconnecta na eto na miconnecta Jesosy dia hositrano amin'ny herin'ny ranao. Hositrano amin'ny herin'ny ranao Jesosy malala. Hoy ianao mifampivavaha ianareo. Mifampivavaha ianareo. Halleluja. Ary raha misy tsy salama dia entiny ao aminao Jesosy. Ka ny sitranao tamin'ity androandroany ity. Misaotra tomponareo. Misaotra Jesosy. Halleluja. Amen, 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 amen. Halleluja, halleluja. Tekon Jesosy tika. Amen. Minaovana sitrana zay tsy salama ny tompo. Amen. Amin'ny rapitso mapetratsika mitovy zany programma satria izy foana mandamina ny alarobia zany satria zao tsy miconnecta tamin'ny latsinainy ny alarobia vavaka no ataontsika vavaka ho an'ny marary, vavaka ho an'ny tokantrano, vavaka ho an'ny tokantrano mikorotana, vavaka ho an'ny tanora, be dia be zany vavaka ataontsika amin'ny alarobia. Amen. Amin'ny alarobia zany amen. Vavaka atsika zany vavaka mitohy eto an'izay rehetra mangatabavaka afaka manoratra. Tsy terena zay mangetaheta vavaka. Halleluja. Amen. Isaorantsika ny tompony fanatrehana nanatrika ny fanahy masina, nanatrika Jesosy ary anatrika ny tokantranonao ihany koa hiasa amin'izay rehetra nizaraina teto, amin'izay rehetra nirenesintsika teto. Amen. Ivavaka atsika anolo tena ho an'ny tompo dia avy eo tsika mamarana ny fotoana. Amen. Atoloran'i Jesosy ny fiainanao amin'izao efa avy ny vavaka afaka ny fonantsika teo nangataka ny rany ny teniny nanao délivrance amin'izao fotoana izao. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Raha ianao mbola tsy nandrain'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, fotoana zao tompo anonanao tena ho an'i Jesosy satria ho avy Jesosy ary kely isan'ny fotoana dia ny mbola misy fotoana atoloran'i Jesosy ny fiainanao. Amen. Vavaka atsika Jesosy malalo manolo tena ho anao zay Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy atolotrona ianao ny tenanay manontolo Jesosy anjakanao. Anjakao Jesosy ny fiainanay. Anjakao Jesosy ny momba anay rehetra. Anjakao ny fiainanay rehetra zay tonga eto Jesosy zay tonga nanatrika Jesosy ka tonga anaiky andeharaka ny sitraponao. Jesosy anjakao ny fiainanay. Aoka ianao hiditra ao anatin'ny fonay Jesosy. Aoka ianao anjaka amin'ny fisainanay, fieritreretanay, ny fonay, ny tenanay manontolo satria izay ny tempolinao masina Jesosy. Manjaka Dado, manjaka Jesosy. Zay rehetra mbola tsy nandray ianao tompo sy mpamonjy amin'ny fiainan'i Jesosy ka manatrika eto amin'izao fotoana izao. Ianao hikasikasy Jesosy. Ianao Jesosy hikasikasy ka hanovy azy ka anaiky izy Jesosy anaradianao, anaiky an'olo tena ho anao Jesosy. Misaotra tompo. Alleluja. Amen, amen. Amarana amin'ny fotoana antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra anao a Jesosy ny fanatrehanao teto. Misaotra anao fanahy masinao satria namangy anay ianao. Ny teny aminay ianao, nananatra anay ianao Jesosy. Ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny tandremanay ny teninao sy amakinay ny teninao. Misaotra fanahy masinao ny amin'ny délivrance ny fanafana. Misaotra Jesosy ho fateto ianao ny teny. Mampiomana manjakariva ianao ny fiangonanao mba ho vonona amin'ny fampakaranao ianao. Mba ho vonona izay Jesosy ka samy andamina ny fiainanay eo anatrehanao Jesosy satria ianao no rainay, ianao no tomponay, ianao no idiranay amin'ny lanitra Jesosy. Ka dia misaotra indrindra tompo ny fanatrehanao petraka ampelantananao Jesosy
ny alina mangina rovanao zay tsirairay avy menao torimaso mamy vao vela heloka ho azonao koa raha pitso maraina Jesosy eo anao ny asanay rehetra apetraky ny ampelantanao ny asa ranofo ny asa ra-panahy ary mba piatra ny teninao zay Jesosy manomboka nyty androandroany ity apetrako aminao Jesosy ny programa raha-pitso rehetra ianao Jesosy ny tompo ny programa fa tsy izaho ka dia misaotra tompo voninahitra anao rery ihany anao zay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay amen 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 tiaka ho an'i Jesosy tsika tiaka ho an'i Jesosy alleluia amen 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 manao velomantsika rehetra amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo sira anankiray tiako alefa amen alleluia amen ain'i Jesosy daholo tompo amen ain'i Jesosy daholo raha pitso ndray fotoana